I feel good. Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo dimy. I feel good. Ny rabanaka rehetra Angélika ihany safady amin'ny mahasapikrana be kambazona rahatsena moa toerana misy anay aty na dadabe nary miaraka amiko aty manao ny anao dadabe miaraba anao anaka miaraba za rehefa niangadiny roa mialoha mbola sepoka hatramin'izao tsisy rano angany dadabe nary zavatra hafa misy aty ny rano efa ela ny ritra ka zao dadabe nary aty toerana misy anay moa anarapia anao dia tsena anaty ala be misy anay amin'izao ala tsy taky ny ala fa efa ritra ny ala tsy manany fa rehetra tsy manany mambolena de kely toy ny anany lasaky ny aingatanany dadabe nary aty anaty ala sapin aty akaiky ny fanalamanga misy anay de oma dadabe nary ny anaka mba anao voabolana hoe voabolana mikasika ny ala ve ka voabolana ohatra ny oabolana momba ny biby zany zany mety mahaliana ty anaty ala ty ka zao ane ny anaka le oabolana momba ny biby atao fanoharana ny olona ihany de afamadibazy eo atao very ohatra zao hoe orakoraka foana ny sahona fa nisobakaka ny tompon'ny rano hainao ny dikan'izay aikaiky ihany ny sahona sy sobakaka tsy mitovy ny vavany mazava taminao anaka le oabolana ohatra koa zao hoe ny valalan'ny samboromboka ka rotika fotsiny takin'inony rotika kataona de tiako anankiray farany ary valalan'ny mboa ka ny tompony aza tsy azy azo atao aniny manafamadika an'izany tiafamadika ahoana ohatra jerevindry tsara hoe miseho tompony alohan'ny fotoana ka na ny valalana mboa aza tsy tia azy mazava amin'ny tena ve zany tsy azoko sara ho azonao zany rapiso verena ty anaty ala fa mitandrema be ny bibidy tandrema fa misy eneny bibidy mitafydijanakondry fa raha ohatra azy ao lazaiko ndry ondry mitafy ohatra bibidy dadabe nariko matahotra manao fiarina mbola antitra ary tena tao maio abolana dana mandeha sotra I feel good. Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont mifandarana nefa dia tsy miala mizafy zay mare vahiny zay manasa olona alasinainy karazana lavilaka misy masabotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zélone fa tianareo foana Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny Pante Taxi B. Sandrana et compagnie. Rivotra vao maraina indray izy ty amin'ny lakamisy efa lakamisy farany saty moa zany ty volana oktobra ty 7 amby 20 volana oktobra eo akely sisa dia ndraiky karaha izy larisata tsy koaraka za fa milay be daholo dia mirabantsika rehetra indray amin'izao maraina izao Angandana mbola sanare karaha za mbola tsy anazy ela efa nandray ela 29 angeny efa ho avy soela ka efa ho avy soela aussi Mirabantsika rehetra aloha zany atao anatin'ny fandarana rivotra indray amin'ny alaka misy vaovao be ty na dia hoe laka misy efa farany ary efa miala aina ny volana oktobra malahelo le septambra foana zany rehefa ohatran'izao ka ianao fa aliteny an'izy zany dia zay mampafaly anao mihitsy mirabantsika rehetra zay manaraka tsy tapaka indray mifandarana mivantana moa
izy satria alakamisy androany zay afaka arahanareo amin'ny YouTube RDJ FM 96.6 na ihany koa amin'ny Facebook-ny RDJ 96.6 FM. Zay sa misy adino? Tsisy adino fa le izy fotsiny miditra ao amin'ny page-ny RDJ 96 dia j'aimenao iny raha ohatra hoe mbola tsy ao anatiny mihitsy ianao dia mirejoindre an'le groupe fandaharana rivotra dia avy eo acceptena dia avy eo ianao sady afaka. Amin'ny tianio isaona foana aloha zany ny mpanohany fa tsy hoe amin'ny tianio ity fotsiny ihany fa io foana ndry Galana, Chandarana ary ny Orange Madagascar. Zay akasitrahana foana satria raha sisa an'ireny dia tsy mahazo vola isika amin'ity fandarana ity. Fandroany kolotsaiko raha efa fantatrareo fa andro maneran-tany ho an'ny AVC na ny journée mondiale des accidents vasculaires cérébraux. Journée mondiale ny AVC zay tsara mba resana ihany koa izy ity satria tena betsaka ny olona tratran'izany AVC zany ry Anja Larissa. Amin'izao fotoana izao izy tena mirongatra be mihitsy. Mirongatra mihitsy. Sady efa lasa tsy mifidy taona intsony izy. Tsy mifidy taona intsony fa dia tratratratra foana misy ara ny vatombatony kely efatra amby roapolo taona dia misy matiny io. Matiny izy mihitsy. Betsaka moa zany ny antony misy hoe izy hoe le sakafo amin'izao, misy izy ny fiasan-tsaina zany hoe amin'ny adi-piainana le mafy fiaina dia meky ny lalan-drà. Zay mihitsy. Le atao milohany tena enjana. Vao maika anisan'le confinement teo tsy afaka mitady vola, tsy afaka nanina fa ny tena tsy maintsy misakafo, ny zanaka tsy maintsy fahanana. Mikaly be nefa izy zany tsy dia manao fanatanjahantena be loatra. Dia ireny koa zao anisan'ny mahatonga an'izay dia misy indray koa sasa miteny hoe reny poulet de chair le kitonontono reny koa. Fa tsy haiko aloha ny fahamarinany. Tavitaviny le izy. Tavitavy ireny tsetsina lelanandrà. Le sauce poulet. Sauce poulet. Efa araka nisany tsara mihitsy ilay izy no mahatonga an'izany. Ary dia izy io tsy fantatra mihitsy hoe amin'izao ianao mety ho tapaka lalan-drà na ahoana fa misy fihetsika aloha zany hamatarana anazy ihany fa misy tena tsy fantatra mihitsy fa misy mandeha norminal eny le olona dia avy eo mitsarara amin'ny tany fa hoe tapaka lalan-drà hono. Efa fahitako hoe io ve ohatra zany hoe fatapatatra ho tapa aktiva tandrema sa hoe tsy fantatra tsy maintsy tsy fantatra aloha. Hainy menace aloha ny efa misy aloha izy matetika misy ohatra hoe indraindray ianao ohatra mivolivoly matetika io ilanao io any amin'ny vavanao any betsaka ny sehoan'le izy fa rehefa ohatr'izay ianao dia miezaka ianao mandama ny ara-tsakafonao, miezaka misotro rano foana, miezaka mitady filaminan-tsaina, miezaka koa manao ampy-torimaso fa io torimaso io tena mikanto be mihitsiny. Ny olona matetika ny olona miaro tory lava no matetika tratran'izy io koa. Nefa moa ianao aloha no le asa atao sy le zavatra tsy maintsy tanterahana dia voatery miaro tory foana ihany koa e. Ary raha miteny mafy. Le miteny mafy miteny mafy dia ohatra ny eto amin'ny fiarivana eto ohatra misy lalan-drà mivoaka tsy izy. Misy olona manao izay fa misy rehefa mivazavaza amin'ny vatany sy le ankiziny ao mangino ty ka ianao le mibidabidaka sy le mivazavaza be iny mbola mety ho tapaka eo koa ianao raha ohatra tsy mahay mandanjalanja tsara izy hoe mba ampitonio ihany ilay fo fa tsy zavatra tsisy dikany ty dia angalana lako daholo aza maka lako izy ny tanora fa reny koa dia mety anisany mety hitarika an'izany fahatapahan'ny lalan-drà zany. Kopatanana aloha an'ny olona any Brickaville manaraka en direct hono zareo amin'izao. Kopatanana daholo e. Efatra amby rahalafa mbola ho avy izy efatra amby rahalafa zatesinareo fa ny kopatana koa any zareo any Manjakandriana any. Manjakandriana. Meno anatin'ny canal 339 izy. Canal 339 koa fa manaraka anazy. Fa na ny tanora dia efa maro mihitsy le teny Larissa teo tena misy efa tratran'ny resaka AVC mihitsy. Tsy hoe nakany AVC akory izy nampatonga anazy fa le sakafo hohaniny mihitsy angamba. Resaka toalety no resantsika eto androany. AVC ka. Tsy mbola AVC ka. Salama e. Miaraba antsika rehetrarehetra fomba fiteny fotsiny hoe faly miaraba ohatrany sososena makamo zany. Mbola mitovitra indray ny tobily? Tsy mitovitra indray fa nanisy crème kirara dia jirevy zay tsy aho izy na tobily vao fiteny sososena sady zay vao nanao ava-evin anankiroa teny fasan'ny karana io maraina io. Tsy fa tsy hitan'ny sary iny. Amin'ny 10 maraina miala ao an-trano mbola tara ihany. Amin'ny 10 maraina miala ao an-trano. Embouteillage be? Botaka. Fa ny embouteillage aloha fasan'ny karana dia embouteillage. Ny embouteillage na mandroso na miverina amin'ny vavahady mididitra ao anaty miditra sy mivoaka amin'io stationnement-ny taxi brosy amin'ny fasan'ny karana io
dia nanapa-kevitra ny tenako fa hoe rehefa miverina angamba tsy eto no miverina fa andeha hiverina any namontana fa vao mainka loza amina tambony raiky io ny tany namontana satria ao namontana ho an'izay tratra mandeha maraina eo dia mahafantatra tsara fa fitohanana izay tratra na ny mandroso na ny miverina satria misy tsena ohatrany tsy manara-penitra zay ao tsy fantatrinareo rehefa nandeha maraina amin'iny toerana iny fa misy tsena tsy manara-penitra zay ao ohatrany ekeny be sy ny maro izy nefa nohatra ny zavatra tsy tokony ekena satria dia ao anaty arabe no mivarotra ny mpivarotra ary lazaina fa tsena ny tantsala izy satria ny pakambongadiny rehetrarehetra manomboka amin'ny 4 maraina manomboka amin'ny 3 maraina dia efa eo tokony asina fandaminana foana ny Francis fa ny ao andravoango manokana angeso navadika ary amin'ny positra ary dia lasa malalaka le tena tapahana mihitsy ny anana rehefa maraina motana fa ohatrany tsisy mampiasa zay ny tsy azoko tamin'ilay satria efa nanambara ny commune Antananarivo renivohitra ny ray aman-deha zay 5 taona lasa angamba zay na 4 taona lasa tany hoany hoe efa vita angely tsenao fa tokony makao ianareo fa ny akabeazan'le olona na ny mpividy na ny mpivarotra ety amin'ny arabe ety daholo fa sorenana vao maraina no azo tena ny fiara moa reny le tsy matao dalana reny niakatra trottoir ny verina fa izaho ny verina ho ianao andeha ho any anosy ny lalako fa tena fitohanana kory eo anosy be eo amin'ity rond-point anosy be fitohanana izay tratra mihitsy ndraiky io ary dia mandady ny fiara amin'ny lera tokony efa tsy fahatongavana ny an-trano vao tonga ny anao zay vao nandeha niaka ny mpianatra zay vao nandeha nanatitra mpianatra zao ny Francis tiako resaka rond-point anosy be ihany eo amin'le tsena eo mifanontaniako fotsiny hoe misy fotoana manko tapahan'ny mpitandro filaminana le rond-point io zany raha ohatra ka zany hoe raha fa ny namontana zany ianao mahazo any anosy be ka hiditra ny azo any Andavamamba dia tsy maintsy mihodina ery akaikaiky ny kolasy ery inona ny antony napahany azy zay mifanontaniana mipetraka satria asiany parkinana moto zany eo amin'le raha ohatra ka hivilo akany dia mba tamin'ny namboarina kosa io tena tsy tamin'ny namboarina tena za manko ny fotoana mifamezivezeny dia lasa mihodina be tena mihodina ary le fihodina io crée embouteillage be ay ho ianao le naka an'le code secret an'le wifita manasy tomobile tsy le dia maka an'le code ohatry firy moa ny code an'le ity le gambe izy be izy titoko le nomena azy le izy ity tena mahazo tsara le izy secret zany Francis eno somary soresorena ny tena fa dia fomba fiteny hoe faly miarahaba to place toko vavy ety maraina ity ny loha hevitra reo tohizatsika fa tsy olana zany hoe andro maneran-tany AVC dia mandresaka an'izay izy eto ny AVC moa zany accident vasculo cérébral izay fahatapahany lalan-drano fomba fiteny azy amin'ny ankapobeny fa ny fahatapahany lalan-drano io dia misy be dia be na eo ihany koa ny fahatsetsena-ny lalan-drano ohatra dia fa izy ihany koa zay satria tsy voatery ho tapaka le izy io ary ny toerana tapaka amin'izy io tsy any amin'ny tongotra tsy any amin'ny tanana fa any amin'ny loha any ka ao amin'ny loha ao tsy voatery hafaty ny AVC tsy voatery hafaty fa misy takaitra foana koa fa raha vao ny olana zay raha vao ny olona zay no vilambilana iny banditanao hoe normal zao dia nonko vilambilana tonga dia antany hoe AVC voan'ny aretina ary be dia be no mety fitrangany rehefa avy eo ankoatra ny fahafatesana mazava ho azy mitondra takaitra le olona mitondra takaitra any amin'ny vavany mitondra takaitra any amin'ny masony mitondra takaitra any amin'ny tongony na ny tanany mety vilambilana daholo misy bandy namana zao anankiray mitondra takaitra any amin'ny tsirokanina izy taorianany AVC nahazo azy tsy maheno tsirokanina fa ny fofony izy maheno izy mifoka sigara misotro toka izy amin'izao fotoana zao tsy misotro tsony tsy misotro be loatra intsony fa manananala azy kely eny fa tsy heno loatra intsony ny tsirokanina dia misy efa ataontsika hoe manam-pahaizana manokana ndray amin'ny fanarenana an'ireny olo ireny amina resaka otra amin'ny resaka fanafody amin'ny resaka fitsaboana maro isan-karazany fitaizam-batana ny any amin'ny malemy tongotra sy tanana moa dia efa misy olona mpanao an'ireny antsony hoe kiné ireny zay tena tompona ndraiky raha rehefa manam-pahaizana tanteraka momba zay izy eo entina any zareo dia otrorona eo zay ny olona feno ranomafanana fitsabonan'izy ireny amataonany mihitsy ny azy andreny fa ny AVC veo afaka soroany raha ohatra ka mangery ty ivelany olona dia soroana le tay tsy tafiditra ao WC tokony latsaka ao WC afaka soroana any amin'ny resaka torimaso sakafo izy zany dia fisotroana rano dia tsy fiasan-tsaina tena zava-doza amin'ny fiainantsika ankehitriny be loatra ireo fanenjehambola amin'ny asa mandraharaha atao isan'andro anika rotoroto ny fiainana ilay antsony vazaha hoe stress na
raritsaina hoe reratsaina foana raritsaina iny zavatra iny de tena anisan'ny manimba tanteraka anisan'ny zava-dehibe am'ireny tsy fahampiana torimaso ny tsy fahampiana torimaso ny fitadiavam-bola anisan'ny zava-dehibe am'ireny koa ny hareraham-batana anisan'ny zava-dehibe am'ireny ihany koa ny harerahan-tsaina ny harerahan-tsaina miteraka raritsaina ny harerahan-tsaina aizany ray no ahitako volandroany vomarainako da iralafa miomangomana ainao zany zany hainay zany aizindray anio nahita velomana irany Ravelo Sambatista izany izy izy iny Ravelo Sambatista mampiasa sainan'olona inao le hira teo hiran'izy mampiasa sainan'olona ity fitadiavana vola ity satria zay mivoaka ny trano rehetrarehetra ainao aza mieritreritra hoe mianana le rangaty enao mitoro tobila hoe mianana koa le rangaty marina mihitsy zany tena hoe tsy mijery lalana mihitsy aza menatsino any amin'ny ahitam-bola io sainio hoe ho tratrako ve le rangatsy le fanao fotoana amiko iny be de be ny toerana mety ahitana vola time izy monnaie izy misy be ao marina misy be ao am'le time tsisika na izany aty zany tsy kovinay larisa ny sain'ny olona mandeha be mindalana sainy monnaie sainy monnaie miarabandrehetra aloha salama androana saika nandona ranga anankiray tsy fantatro moto mitsiritra fitafian'olona anankiray ve izy saona fa mitodika any izy mijery an'le olona any raha ohatra maka vehivavy de kosa aloha fa tsy le fitafina no tsirita ao anata le fitafina angamba fa izy sady mipita no manara-maso an'le olona ry lehilahy izy io le mipita io fa lehilahy daholo koa ny le mipita le ramaso ry za moa sady manao pipako manao de fa izy nitaitra be ary nalatsiny izy mahatonga saina ny lehilahy hoa io ny vola ray ny voninahitra ray ny voaivaviny ray ary ny voambolana ihany koa manahirana azy voambolana le 3 vo io de tena mampiasa saina tena ny olon-drehetrarehetra indrindra fa ny lehilahy any foana ahoana ny ahitako an'ireo vo ireo satria na tsisy vola zany ny voninahitra zava-dehibe ihany ko io ho an'ny olona rehetrarehetra le manam-panakanto io za aloha tia voninahitra tsy jean jeune io fa tegna tiako mihitsy voninahitra satria mba hitanao hoe manantanja eo anivon'ny fiarahamonina izy rehefa omena azy le voninahitra sahaza azy ka ny olona rehetra izay miasa saina am'ty vola itya naiza de mety hiharan'ny ho AVC io daholo ary ny AVC tsy apopoizinao fiteny amin'ny olombelona angano vantotr'olona fiteny zany mbola ohatrany tsy mbola vantopakitr'olona ny omby angamba biby natao hoe vantopaky ohatrany tsy fiteny zany valo taona lasa zay vantobantotra ohatry zao ty fa bolany izy bolany izy ty zao le kiloty misy anty iny ty zao vao mandeha anaty Facebook vitsy zavatra iny ka tena marina ma fa tany amin'ny andro-kodona marina nefa zay mahatonga le zay valo taona lasa izy ny teo YouTube kiloty le ifa misy tranona tranona telefôna tranona voatabia tranona voatabia de aretina mpahazo ny olona rehetrarehetra ary izy io amin'ny akapobe ny tsy mifidina lahy na vavy tsy mifidy fa ny akabeazan'ny olona voany aloha de lehilahy satria arak'izay teneniko zay fa eo ihany ko anefa ny fitezam-batany satria fa voaresaka reo teo ihany koa hoe tsy manao sport tsy manao fanatanjahantena sport fa eo de eo ihany ko hoe ny figohana an'ireo zava-pisotro misy alcool ny fifohana an'ireo zava-pisotro mahadomelona ny fihinanana an'ireo zava-pihinana manaitaitra ao anatin'ireny ny sakay ny poivre ny vinaigre ihany koa ny sakamalaho mahay sakay azy fa anisan'ny zany ireny olo reny mazana rehefa tena voany AVC ony reny olo reny de hita hoe maina be ao amin'ny lalan-drany ao maimaina lalan-drany de mikaraikony tsy mikaraikony moa fa makina ka raha vao misy fihetsepo ohatra hoe sedra mafimafy tampoka ny fitosaky ny raha avy any amin'ny fo any de tsy zaka an'le izy eo le mahatonga reo taremo
Tandremo reny takoritsika arla. Tandremo reny. Attention, eo le mahavoa attention. Ka eo zany le hoe misy zay vao nahita vatana ny ty Vatana io efa manao tereniny teo. zay vao tonga le vatana. Izy le tenen'ny Francis hoe fitotsaka ny raha zay misy sazy famo zay raha ngaty ty tsy zavatra hoe tena tsy tena marina fa resahana ihany aloha hoe misy ny zany ny olona tokony analana ny rany. Any hoe any amin'ny dokoterany zany izy de fantatra hoe be loatra ny ranao. Satria rehefa tena misy olona tratrany AVC reny ny tampoka be le zay somary misy zavatra ohatrany hoe tatahana kely ny tanany iny. Fa fa itelo no anisan'ny torohevitra faran'izay aingany mba atoro ihany le izy raha ohatra ka sao de mba mety mahaso aza misaraka amina aspezika any aminao any. Zay aloha. Raha vao fatapatatrao hoe aspezika le olona manao cure le izy isan'andro le aspezika anjazakely le 300 na 250 milligrammes fa ny tena hoe olona tsy manao cure le izy tonga de le 1000 mihitsy ho eto any aminao any. Ny aloha de tsoroko aminao fa de misy ao anaty kitapoko ao misy 1000 milligrammes ao anatiny ao. Ary raha vao manomboka hoe misy zavatra hitanao hoe misehoseho daholo fambara satria raha tokony izy tokony jerenareo ao anatin'ny internet ao fa misy fambara miseho amina ora vitsivitsy na minitra vitsivitsy alohan'ny isehoany AVC amin'olona anankiray de tadidio fa azonao atao avy hatrany tonga de mandrapaka an'ilay atao anaty rano moa zany le aspezika. Otoizitsika zay rehefa zao. Ah, trop cool! Dojo nous fait un direct ce soir. Je raterai ça pour rien au monde. T'en as de la chance, mais pense un peu aux autres, comme moi, qui n'ont plus de connexion. Allez, je fais pas mon égoïste, je te file mon bon plan. Dès maintenant, encore plus de vidéos sur ton smartphone. En achetant B-Connect par Orange Money, gagne jusqu'à 5 fois plus de connexions en cadeau pour continuer à surfer tranquillement. Forfait Internet Day and Night disponible sur 123.orange.mg. Orange. Bemraya, Hafata Bemraya, Zanin Bemraya, Hafata Bemraya. Yafatra te misy ato maro saba misy maro nafatsy hoe anganogano atomboka mitsotra ny filaina no maro ny fanasana tanana isaky ny matsiaro resaka rano fisotro rano voatoy tsy mitraka maloto ory voretra manao ny tsy mety mangera antanety nefa olo mavete mbola koragna hafa fatorena agnaty laya impiry volagniny tsy mety faya Rasangatren zany miakatra amin'ny maripany magnatogna malaky tombo fahasalamagna amizay anao salama Sanany Bemraya Hafatra Bemraya Sanany Bemraya Hafatra Bemraya Hafatra fanahy fanabeazanezana efa marobe zao ny fomba moderny zaza tsy ampitogna zapanambadiagna sagnatriany zany efa zaza tsy tiagna na zaza riagna Wanene pepo si chala pikna zakamo msafu fangana zakisitna ratukatunga nyura amwana stupa salamana devrera saze Fodira kilu sasakil tuga denu numba mnit kafa kenbura na sakaf marluku tenina rama sufa sasa mtumbo CSP dira tuko Zanin Bemraya Hafatra Bemraya Zanin Bemraya Hafatra Bemraya
aretina fa azony ankiziny tazonmoka aretin kibo mila teknika sy fikafika tsy vitanao bôbôty fa esero misy tetikandro ny fanaovam-bakisiny maro nietsika miresaka amin'iny raha tsinany zaza ho lasa olombanona tsy ampiaranerisehitra farovana amilaliny Serapotrakizy tsy maintsy miharigny andesan-tsekoly de ampianarigny me falalagna torona milamigny kôsy firesany retin'Andriamanitry Sani Bemraya Afana Bemraya Sani Bemraya Afana Bemraya Sani Bemraya Afana Bemraya Salam Mangalaya Neretna Bagaya Salam Mangalaya Neretna Bagaya Sanin Bemraya Salam Mangalaya Regalo salame Sanin Bemraya Salam Mangalaya After Bemraya Sanin Bemraya After Bemraya Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur. Et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandarana et compagnie. C'est la marque qui est toujours là pour moi. Avec en plus une large gamme au choix. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponibles dans les magasins les plus proches de chez vous. Stylo, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Ino ty paozinao napetiriny eny? Andray mbola imezanao ihany zaza efa intelo be zao na minokosy tamin'ny alina fisaka ka Mila mitady solution tsika marenina aloha dia hiadana slippers ampiasaina slippers za manomboka zao Coach slippers zaza salama ho fiadana ny tokatranoko Cosmos 10 tonnes! Ny 12 oktobra ka hatramin'ny 10 novambra manatondra magazay Cosmos akaiky anao fa misy fihenam-bidy goavana spécial anniversaire hatramin'ny 10 isan-jato ary fanomezana maro karazana izaraina. Ny 12 oktobra ka hatramin'ny 10 novambra dia hiara-ankalaza anniversaire Cosmos ty. Cosmos, votre partenaire de confiance. Araroto fa efa mivoaka izao ilay dictionnaire amin'ny teny malagasy sy amin'ny teny anglais mahery ny 200 pejy. Dictionnaire voalohany eto Madagasikara misy ilay teknika internationale IPAST nosoratan'ny professeur Joy 50 promotion ny vidin'io dictionnaire io hatramin'ny zoma 30 octobre izay 120 000 ariary na 600 000 francs ao amin'ny CEG Antanimena. Maimaimpoana kosa ny séminaire ny sabotsy 31 octobre ao amin'ny CEG Antanimena ihany. Téléphone 032 59 816 15. L'université digitale débarque à Madagascar. Pour sa journée porte ouverte, l'école supérieure de management vous invite à une rencontre avec le corps enseignant et la présentation de la plateforme www.esum.academy. Venez vous inscrire et profiter de notre offre promotionnelle à seulement 50 000 ariars. Prenez dès maintenant votre avenir en main, car vous, les bacheliers d'aujourd'hui, serez les entrepreneurs de demain. Rendez-vous
Vous le vendredi 30 octobre 2020 de 8h à 18h à la salle Les Orchidées Hôtel Ibis Saint-Cournjan et SUM, le défi de la réussite. Bon appétit Manolotra Ourawanao. Bon appétit, le plaisir de manger. Canal+, disponible n'importe où à Madagascar. RTJ am Valmaraina. Tomboky lahy sy tomboky vavy, tonga soa tsara eto amin'ny fotoanany vaovao isika. Ankafaliana tompoko no anaterana ny arahaba ho antsika rehetra amin'izao andro fa 2020 ny volana oktobra taona 2020 izao, ary ankafaliana toy izany ihany koa ny anasana antsika rehetra hanaraka ny atsipirim-baovao afaka fotoana fohy. Tonga ny fampidinika tamin'ny arsevekana Antananarivo ny monseigneur Odora Zanakolona teny Andohalo afakomaly ny ambassador frantsay Christophe Bouchard. Niompana tamin'ny fivavahana sy ny fepitoana mahafilo eo anivon'ny FFKM ny resaky ny rotota tao amin'izany. Ny FFKM izay marihana tsara fa anisan'ny satatra ny fampiraisam-pinoana taty amin'ny faritra Afrika manontolo, ary anisan'ny zava-dehibe nitondra ny fampihavanana teo amin'ny mpiray firenena teto amintsika, nitondra ny diatanany hatrany zany FFKM izany. Izay anga no nataitra anjareo frantsay ka nahatonga ity fiaonana teo amin'ny ambassador frantsay ity sy ny monseigneur Odora Zanakolona, satria dia ny monseigneur Odora Zanakolona arsevekana Antananarivo no mitarika ny FFKM aloha amin'izao fotoana izao. Andrasana mety voarana zany raha izany. Araky ny efa fantatsika dia mbola mitohy ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 eto amin'ny firenena, ary izy io dia miankina tanteraka amin'ny fandraisana andraikitsy ny tsirairay. Ry zareo anivon'ny ministera ny fanabeazan'ny firenena dia manome baiko sy manome fomba fiasa ho an'ireo draine melipatrana iran'ny Madagasikara. Ohatra anankiray aloha no mitranga ao Bongolava izay heverina fa hitarina any amin'ny sekoly rehetra sy ny draine rehetra iran'ny Madagasikara. Ny sekoly tsirairay na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana dia tsy maintsy manangana ny atao hoe cellule de veille ao Bongolava ao. Izy ireo dia mandrafitra karazana komity kely misy olo tena mpandraharaha, ny frama, ny mpampianatra, indrindra fa ny mpianatra. Izany vondrana izany no anara-maso ny fepetra ara-pahasalamana eny anivon'ny sekoly, ary indrindra handrindra ihany koa anara-maso ny fanajana ny fahadiovana sy ny fanadiovana. Atao toy izay ao Bongolava izay avokoa ireo draine rehetra eto amintsika koa ny ministera ny fanabeazan'ny firenena. Mbola hijanona eo amin'ny fanabeazana any isika satria dia efa totosa zany, ary totosa am-pilaminana tanteraka ny fidiran'ny mpianatra tamin'ny 9 ny volana oktobra lasa teo manerana amin'ny Madagasikara, ho an'ny taona fampianarana 20 sy 2020 raika amin'ny 20 sy 2020. No marihana tamin'ny fambolekazo izay nametrahana aloha hevitra anankiray izy ity dia ny hoe ankizy iray hazo iray. Samy nanamarika izany avokoa ny faritra 20 izay miparitaka iran'ny lafy valonosy. Totoso izao noho ny fiaraha-miasa eo amin'ny ministera fanabeazan'ny firenena sy ny ministera ny tontolo iainana ary ny fampandrosoana lovain-jafy. Marina fa samy manatrika izany avokoa ny lehibe patra tany amin'ireo ministera roa ireo tany amin'ireo faritra nanovana ny hetsika. Tompona andraikitra isa tsokaziny avy isan'ambaratonga no nanatrika ary nanome ny toromarika. Marina fa mifanaraka tsara mivina napetraky ny fitondram-panjakana ity hetsika ity, satria ny hoe andrakofana ala amina velaran-tany 4 hektara ho an'ny Madagasikara isa-taona, ary dia hoe hanamaitsoana Madagasikara indray. Isy ary ny fanaraha-maso fikolokoloana ny zanak'azo no volen'ny mpianatra, ka izy samy mpianatra ihany no ampandraisina andraikitra sy ampianarina amin'ny fikarakarana izany. Fa eo amin'ny lafiny fahasalamana dia mamerina hatrany ry zareo anivon'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka fa mitana anjara toerana lehibe amin'ny fitsabonan'ny marary, ny atao hoe kalitao ny fandraisana azy eo am-patongavana any amin'ny tombom-pitsaboana na any amin'ny tombom-pahasalamana. Veliramin'ny mpitondra ankehitriny ny hoe fahafahany rehetra mba azo fitsaboana tsara kalitao manaja ny maha olona. Tsy misy sokajy taona io fa dia hoe tafiditra daholo na zaza na lehibe.
mandray anjara mavitrika amin'ny fampiarana izany ny ao anivon'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka. Mpiasa amin'ny fahasalamana maro rehefa nahazo fiofanana momba zany atao hoe humanisation des soins zany, ary lamina maro karazana no efa napetaka ahafahana manao izany. Nandritra ny tafany fanaovana tamin'ny ministra ny profesora Kotovao Hanitrala Jean-Louis tamin'ireo mpiasa ny fahasalamana atao amin'ny faritra Betsiboka tamin'ny lahady lasa teo ny nanamafisana io toromarika io. Izay marary andehanana marina io ary manaja ny mpiasa ny fahasalamana ao anatin'ny hoe asa ataony, ary akoatran'ny hoe fialana amin'ny risoriso ny kolikoly dia atao tsara ny fandraisana ny marary, ary dia manatena sy manentana antsika rehetra vahoaka hatrany zareo nivon'ny ministera ny fahasalamana mba hanaraka ny toromarika isak'ireny tombo-pahasalamana ireny, fa izany ihany koa dia isan'ny antoka iray mampirindra amin'ny fitsaboana ho tombontsoan'ny rehetra izay mampiasa azy. Fa ny eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena sy ny anivon'ny etamajoro ny tafika tanety dia nanentana ny rehetra hanaja ny tontolo iainana indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Izany dia mba hoe aokontsika tsy hanary fako eny rehetra eny. Nitarika fanadiovana manodidina ny Besarety sy ny lehibehan'ny etamajoro ny tafika tanety ny jeneraly Rakotonaina Jean Aimé niaraka tamin'ireo miaramila mivondro tafika amin'ny Toby teo manodidina Anapahibe tamin'iny omaly maraina iny. Ny tanjona dia hoe afisehoana ho an'ny olom-pirenena rehetra fa tsy hadidin'olo tokana amin'ny fanadiovana ny tanàna fa andaikitry ny be sy ny maro, ary anisan'ny tompon'antoka amin'izany ihany koa ministera ny fiarovan'ny pirenena. Ho an'ny fitaterana tanety kosa izay momba indrindra ny fitateram-bahoaka eto Antananarivo dia nivory tetsy amin'ny lapan'Antananarivo tamin'ny talata lasa teo. Ireo tompon'andraikitra mahefa ara-panjakana misahana ny fandrindrana ny fandaminana ary tompon'andraikitra ihany koa amin'ny fitaterana andrenivohitra sy ny manodidina azy akaiky teo ministera, ny ATT, ny commune, ny mpitandro ny filaminana. Fivoriana no tarihan'ny jeneraly Ravelonarivo Angelo, préfet Antananarivo izy io. Nametrahana fomba fiasa vaovao sy fandrindrana asa iombonana izay hotanterahana ato ny tena antony ity fivoriana ity. Nisongadina tamin'izany ireo zavatra tena matetika miseho ataon'ny mpamily, ny mpanampy azy, ny mpandeha, ary dia taony nahitana fa matetika ny mpamily sy ny mpanampy azy manao atandrevaka tsy manara-dalàna, dia ny tompona fiara foana no tena mizaka ny serany aina amin'ny sazy. Everiny vahoaka ihany koa fa tapitra niaraka tamin'ny amehana ara-pahasalamana ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana sy ny fitandremana manoloana ny Covid-19. Marobe noho izany tsy fanarahan-dalàna miverimberina hita ary nazahoana fitarainana, ary dia tapaka sady ho ampiarina ato fa isy ny fanaraha-maso entitra ary ampiarina ny lalàna efa misy, ka izay mandika ny sazy, izay mandika dia hiaran'ny sazy avy hatrany ary tsy ekena ny fanaovana intervention. Araka ny sazy tandrify dia isy ny fisintonana vonjy-maika na hoe voafetra sy ara-potoana ho an'ny taratasy, ary isy ny fisintomana tanteraka ny fahazahoan-dalana mamily fiara ho an'ny mpamily. Isy ihany koa ny fampidirana amin'ny fiara anaty vala famonjana. Ampatsahivina ny rehetra mampiasa ny fitateram-bahoaka fa mbola mitohy ny fiarovana ara-pahasalamana rehetra manoloana ny Covid-19. Iverenantsika kely ny fampitamo-baovao avy eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena, satria fantatra ankehitriny fa manaraka fiofanana ao Antsiranana ireo mpianatra manamboninahitra amin'ny andihan'ny faharoa amby efapolo amin'ny akademia miaramila. Maharitra 5 andro ny fiofanana ka iompana tanteraka amin'ireo iraka sy haiady ary vonjy-taitra eny an-tanety sy ranomasina no atao amin'izany. Io ilay antsoina hoe fusée marin commando. 5 mianadahy izy ireo no miatrika izany fiofanana izany, ahitana vehivavy miisa 8. Ny tanjona dia hoe fampianarana ny mpianatra ho manamboninahitra ny asa rehetra endreketiny sahaniny, ary izany indrindra dia mba ahafahany mitondra ny iraka tanety sy an-dranomasina taratry ny fanavozan-davitra eo anivon'ny tafika ny fiofanana toy izao, hoy ny avy eo anivon'ny ministera ny fiarovan'ny pirenena. Eo amin'ny lafiny fahasalamana izy ity saingy mahakasika ny sosialy. Maromaro indray ny tratran'ny polisy pirenena tsy nanao aritava omaly, misy hatrany amin'ny 420 izy ireo. Olona andeha hiasa, mpiatsena, mpivarotra, reseverana taxi be.
mpitondra sy mpitaingina moto sady tsy manao arolono tsy manao arotava. Ireo no isan'ny tratra amin'ny polisy tsy nanao izany ka dia nasaina nanao asa iombonana. Tao nasaina nanadio ny faritra sy birao-panjakana. Tao ihany koa ireo tsy nahazo kifafa dia nasaina nikarakara bozaka teny amin'ny faritra maitso. Ny sasany ihany koa nitsipina mpody taratasy fonon-tsakafo teny amin'ny lalambe rehetra teny. Mbola mampatsiahy hatrany ny polisy pirenena ao anatin'ny borimpitany misy 9 eto Antananarivo renivohitra fa ampiarina ny lalàna ary tsitsitsy amin'ireo tsy manao arotava. Amarana antsika ny fotoana dia ny resaka baolina kitra. Mitohy hatrany ny antso-jay ataon'ny Ivoirianina mba hanombana ny toe-tsain'ny Barea-ny Madagasikara izay ikatoka aminy amin'ny andro 7 sy 8 amin'ny fanitsanana fiadiana ny tomponakany Afrika eo amin'ny ekipa pirenena taona 2020 sy 2020 na ny kanina izany. Nahemotry ny FIFA ho any amin'ny 14 Novambra indray ny lalao mandroso raha nambara teo aloha fa 12 ny volana Novambra zany. Ny lalao miverina tsy miova fa iva voafaritra ny aty Madagasikara 17 ny volana Novambra ary any Tomasina. Tsy mitratra ny mitady fingapingana isan-karazany ny Ivoirianina andemena ny sain'ny Barea amin'ny Madagasikara. Vonona ny amin'izany anefa tsika hoy ny coach Nicolas Dupuis ary tsy miemotra amin'izay zavatra mitranga satria hamadika ny tantara nanomboka tany amin'ny 2 amin'ny 7 ka hatramin'ny taona 7 amin'ny 2000 izay saika resena trany no azon'ny malagasy manoloana ny Ivoirianina ka noho izany indrindra dia ho avadika ny tantara ary manao fingapingana ny Ivoirianina mba tonga atsika alemy ao anatrehany. Tsy miova nefa ny tanjona tsy maintsy manao ny kanina 2020 sy 2020 ny Barea amin'ny Madagasikara hoy Nicolas Dupuis. Dia mifaranareo zany ny fotoanan'ny fampalalam-baovao teto amin'ny RDJ. Ny fotoanantsika manaraka toy ny mahazatra ihany afaka adiny roa indray. Mandapiresaka vetivety tompo lasy tompo vavy. Odio, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara rakoto mamonjy ranan'olona ny idiran'ny rivotra. Tsompony noatra ny voateny zalahy. Mandeha tsika zao e? Mandeha tsika ka. Efa mandeha am'le mandeha ka. Mandeha efa maheno am'izay nareo angambany kosany miarahaba tompoko lahy miarahaba tompoko vavy. Ny andro raisam-pirenena ho an'ny accident vasculaire cérébral zany efa miteny zao zany zavatra rehetra zany. Any amin'ny loha le misy fahavoazana na izy io tapaka lalandra any amin'ny loha ianao na misy fiangonana zany fiangonana fa sisa fiforonana kaio ino fitena zany teo malagasy sa tena zany fivanganana raha ao amin'ny temanentsina ny lalandranao dia ny zavatra fatao moa zany matetika ny farany zay aingina indrindra dia mihinana fanafody mampibotsina lalandra. Izay no fataon'le dokotera. Ay, mampibotsina lalandra fanafody fa tsy hoe kory manaparitaka an'le raha mivaingana. Abotsina aloha le lalandray andianana dia aparitaka amin'izay izy le vonona satria ny antony izy iny matetika rehefa mandeha misotra vaccine zay rehefa any amin'le firenena enjana be zay anatsohany zareo zavatra zay any. Fa le izy io any faritra enjana fa le izy io tsy maintsy any amin'ny loha ve? Any amin'izay ma cérébral lasiko. Akaso dia hoe le raha fa tsisy tapaka lalandra any amin'ny fe. Le lalan'ny raha makany anaty loha no tsentsina. Ohatrany avy any amin'ny fonao any izy mety hoe tsentsina eto amin'ny tendanao entina mety tsentsina amin'ny tratranao ao. Indray zany le infarctus ny filazany iny indray raha vao any amin'iny satria tsentina iny indray zany faretim-po indray iny. Raha ihany le izy fa indray aty ambany indray any ambony. Fa iny indray ny fahavoazana amin'iny indray ny ary ambony fahatapahana fahatsetsena ny aty ambany indray fijanona madinika indrindra ny lalandra madinika lalandra dia le lalandra madinika iny tsy tiako tsetsina zay ty amiko aty le any ngezaka ngezany any iny ndraiky tosika sady any azo abotsina amin'ny tanana le any dia raha vao tsy manosika le ao anaty dia tsy mibotsina amin'ny tanana iny raha ty raha misia
raha ohatra manosika ny fody tsy mibotsiny misy manko ny fibaikona ny vatanao ray manontolo io ao amin'ny loha ao daholy ka raha vao misy zavatra na de kely azy lalany raha io ohatra ka mifandraika ohatra ny hoe amin'ny akikelinao de ny akikelinao ihany ny tratran'le izy tonga de tsy metsika izy olo tsy koalo zany raha akikely tongotry zavatra hafa le tokony hetsika reny tsy hetsika tsomarina anteny ona raha io fa ny olana fotsiny zay nge ny olana amle fatsetsena ny lalandra io raha lasa makany membre izy membre moa zany de le rantsana madinika any amin'ny tongotra indrindraindrindra ny tena fandehana de lasa tsentsina le any de tonga amin'ilay tapahana zay ny ratsy amin'iny nge lasa tsy mifetsehana de lasa melo izy de zay le lasa tapahana izy rehefa fa aloha aloha tena amin'ny olo aloha zany hoe ina ny antony ina ny mba fahatsapanao zavatra mety ho tsapanao raha ohatra ka mety iseho aminao de tapaka lalandra zay satria misy ange olona tsy mieritreritry ny tena hoe ho tapaka lalandra fa tapatapaka lalandra fahatany iny izy tonga de io tonga de vita eo anankiray tena aingana indrindra aloha zany izy rehefa volo matetika ianao volovolo matetika de matsiaro reraka ny osatra volovoly ny ratsatanana na ny ratsatongotra na ny vava ohatra somary raikidraikitra izay ny fomba firesaka nandray ohatra kopikopy resak'olona sarotra zany sarotra le zavatra tenenina rehefa ianao le miteniteny zavatra tsotra ka tsy voatolona rehefa misotrosotro tao kely laizany ohatra nano zany fitsapako ny tenako hoe efa ve za zany sa hoe tokony mbola ampina fa miteny hoe kakakakaka iamba fa io rehefa tsy voateny io kakakakaka iamba io aloha modaikana efa vozay zavatra tsapanana azy hôtel-là io natsapanan'izy koa Francis Rassery Godard sy ny namany eto rehefa mapiditra pilote ianao mamapiditra pataloha ka manomboka tsy matanatana équilibre de efa mieritsereta ihany menasina WC zany reny ny fambara fa tsy voatery zay le izy fa tenena fotsiny reto mety ho fambara de tena tsy mety indrindra vilana kely ny vava maika mako ny lehilahy io zany no avy manao dosy zany lehilahy ka mampiditra jean izy irangaty le mandomando am'le tongotry iny tsy voafafa zany miraikitra anadraboka menjera misonora like mirely aveo elastisy kosa ka jina somary teritery izy fa tsy elastisy maika matsy lehilahy io zany vavy manao dosy izy tonga de mapiditra pataloha jean fa idina fermeture ay tsy nitsofoka le slipka efa voy izy ka io indraindray na le tsy le cyclodara fa misy volo mihoatra volona cyclodara efa kaiky ny Christmas zanafy de toizatsika kely any izy de rehefa manana fahasarotana ianao manonona teny anateny farak'izay tsotra ohatran'ilay namana anankiray izy zay tamin'ny ray volana nasaina ny tsika izy de tsy vitany nasaina ny teny izy hoe volana de tsy vitany tonga de hôpital aingana de aingana fa iny de manomboka somary ohatra mivilana kely zay ny ianao mety tsy mahatsapa fa ny olona mijery anao no mahita anao hoe ary mivilana ny vavanao manomboka ohatra manomboka mivilana io vava io de iny le izy manomboka miverivery tadidy tsy indraindray maka iana koa misahirana miteny azy rehefa mamimamy sy ohatroatra zany hoe vatovavy fito vinany tonga de valivavy be vinany na fitovavy be vilany iny zany be vilany de rehefa ohatrany somary manana fahasarotana manao ohatran'izany tsy za zao voa zany fa rehefa ohatra ohatr'izany zay ny tena ohatra aingana indrindra rehefa ohatra ohatr'izany feoako zany ny feo anao mieritrerety ianao sarotra aza zay no aingana indrindra ma tsy tonga de mora azy izy rehefa manomboka ohatrany somary farifarina tsy ny anazy zavatra hafa zany kosa vera mbola voa zany de marina mafy kosa tompo vobe tompoko mpanakantonody inona hony mpanakantonody ndana le resaka le teo reny ilaina mihitsy izy fa le izy koa lasa somary mampitahotra arakaraka le olona tsirairay aloha misy aloha karazany hoe olona efa tratrany aretina na efa nahita na efa nijabo olona aloha mahafantatra ihany fa ny olona le izy ohatra raha za zao mieritreritra de le saina na le obsession zany isaky misy zavatra kely fa zavatra pahazo aloha zany zao ohatra tataraiko zany aloha le hitanareo rehefa ohatra alohan'ny andeha tory de mieritreritra foana hoe
faty angamba misy zany a misy crise d'angoisse moa fiantsara zany de misy fotoana any patorina matetika hoe lasa mafana ny andro nefa mangatsika mangovotra tapoka tazo gripa misy enireny de lasa ny any an-tsaina zany lasa ohatra somary fo fa ny aretina pahazo tapoka moa zany tsy indrindra fa tatoato misy AVC fatapahana lalan-dra kely majinika misy ny arrêt du cœur fijonona ny fo tapoka fa misy ny aretina le mitaiza lavitra be rehefa amin'le mitaiza lavitra be ny aretina rehefa ho faty le olona ny fony any eny mijanona zany hoe misy olona zao le vatany tsy mahataty le aretina de reraka le fony de zay mahatonga n'le firesadresana an'ireny fa ilaina ihany le mahafantatra ka le mahafantatra ny vatana zany fa rehetra moa tsy afaka manao an'le izy ihany koa le amin'le mandeha manao fitsirihana sy fitiliana hoe manao analyse régulier manao ECG manao CEG LIXE manao ECG zany hoe électrocardiogramme hitsapahana ny resaka fo fa izy io raha ohatra ka azo ny tompon'andraikitra atao de amoraina ny fanaovana an'ireny zany satria raha mijery moyenne ngery zalahy amin'ny taona fahaveloman'ny olona indrindra fa ny gasy efa ny ainany efa kely sisa ny efa ny ainany raha vao mieritreritra an'izany de fa tsy mahita toriny iray koa mbola tratran'le mangatsika mangovotra indray de sady volo ny tongotra kay le saka le matory eo ambany eo ohatrohatra zany aloha tena ilaina de miverina amin'le resaka fiarahamonina teo fotsiny aho hoe tsy maintsy ilaina le éducateur civique tamin'ny vaovaon-drambelo teo zao hoe midina tsehatra ny tompon'andraikitra mamafa mampiseho ny olona sisisy ekena ny tompon'andraikitra rehetra io na filohalonda ministre mpanao politika commune sisisy fa tsy maintsy ary rehefa hitiko mihitsy rehefa tena natao fandinihana anisan'ny vahaolana tena raraisin-jareo mpitiavana tsy maintsy ilaina ny éducateur civique hofanina andendeny amin'ny fokotany lehibe Madagasikara hitaizan'ny olona amin'ny resaka doro-tanety amin'ny resaka loto fitsitsina rano sisisy anareo de malalatsika kely any izy teo satria mahakasika ny olona rehetra izy ty tsy mifidy taona io fa misy ankizy kely voa de misy olon-dehibe tsy mifidy io na lahy na vavy na ino na mpanakarena na mantra na zazalahy tamatavy na zazavavy le majanga tsy mifidy izy io dia fa ny fanafody tena hoanina amin'izy moa zany dia ny alteplase terme technique inona indray zany alteplase dia anticoagulant dia eo koa ny statine anti-hypertenseur fanafody tension daholo zany de ny anankiray mampikorina raha de manitatra lalan-dra de misy le hoe inhibiteur de l'enzyme de conversion tanapeto zavatra terme technique zany de ny fanaraha-maso ny resaka fo araka le teny rakoto teo de izy io afaka didina izy io fa hatreto aloha mbola risque be ny mandidy raha eto Madagasikara fa de hita eo ihany le izy de rehefa avy eo mila mihoatra de mila ny atao hoe rééducation neuropsychologique ny olona zay manao an'izy io misy an'izany veto de misy ny atao hoe ergothérapie de kinésithérapie zay fitsaboanan'izy io fa misy olona zany tena vereny kely indray le symptôme teo aloha rehefa avy eo indray aloha hitozana zavatra hafa nandrahoanao raha kodary amolarisa amo Francis marina nandalo kely tany Antsirabe tany moa zany de nahita an'le lalana zay lazainy namany eo ratsy ny lalana tsy hoe akory le tena lefa ratsy be fa tsy afaka mandeha misy sosa ara-dalàna zany am'le lalana tsy afaka fa mandeha de tsy maintsy misy vokely foana isaky ny 100 metatra 200 metatra ratsy zany lalana Antsirabe tompoko mitandrina satria migorododo ianao zany amina lavaka tsy ngeda be fa lavaka madinidinika potipotika madinidinika le izy raha tadidiko tsara za de rika de any Asidoa any amin'ny 5 kilometatra tsy idirana Antsirabe nisy nanamboatra lalana zay teo de tadidiko tsara fa teto namboarina tamin'izany fotoana zany tany amin'ny 5 taona lasa tany fa am'izao fotoana zao le lalana le namboarin zareo zany efa potika le izy tena tsy afaka misy adiny 4 zany zao Antsirabe satria mitandrina ny fiaranao ianao fa tsy anao gorododo akory sanatria de akoatr'izay nandeha tany Ibity
izahay ibity de toerana fanaovana simenitra tsy hoe akory nandeha nizaha tany fa nanana olana ary de tsy maintsy nitady an'le olona tany amin'ny toerana vaolana tady vaolana ary voatery a nandry tsy fidy ny tany Tsirabe moa zany zahay de moaly efa tamin'ny 7 arivo zay vao tafala tany zany hoe niala teto Antananarivo zay tamin'ny talata tamin'ny 3 maraina mba hanendrika an'le ora vao maraina be tany am'le toerana fa tafandry tany zany zay raha any amin'ny gendarmerie miafara any amin'ny fitsarana any dia moaly tamin'ny 7 arivo taverina fa tsy andany zany moa ny tena amin'ny marivotrista ny tena tena taraiky be tsika amin'ty embouteillage be ty tsy efa tapitra ve ny fety voatorytsika tsy isy taraiky zany kia matsiro be ho ny sakafo izao any nga araka indreo anaty finday ao daholo ve zany ay maresaka tsy misy ohatr' zany Facebook Flex 0 ariary mamaimpoana fanaovanao Facebook amin'ny findainao ahafanao mifandray tsy tapaka amin'ireo namana sy akaiky anao midira ao amin'ny facebook.com dia tonga dia miflex manao Facebook Flex Orange. Falerina ty rehefa fidira amin'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery andeha hianatra nahazo kiraro vaovao indray na ty zany hitanao hoe inavo ny vaovao eny aminaty eny vaovao daholo reny afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana tsipika mazatsara taratasy matevina fony ny tena mafy kahie gladiateur hafa ihany ny tsara distribué par Chandarana et compagnie. Manampiatsika ny fiainana misy maro isafidianana na fiasana na fianarana Marqueur, stylo, porte-mine, feutre correcteur, signe malo afaku, hitanao ny amin'ny faritra mahazatra anao. Selo, afara samy stylo. Manakurio! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao any Aigle d'Or hatramin'izay ho anao mankafy kapa tena stylé le vita malagasy efa nankafizinao hatriny eny sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra zifawary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidy manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny akisy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or miaraka amiko isanandro ny fahombiazana sy ny fahaizana ny famendrehana ny fampandrosoana fandrosona maharitra karitao tena lafatra miaraka aminao isanandro sy natao amrehetra Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Tsarofa manana finday tena mora nefa matanjaka Techno anisan'izany ny modèle Techno Pop 2F ny selfie 8 mégapixels, caméra kosa 5 mégapixels, mémoire 16 Go, réseau matanjaka be ary ny batterie 2400 mAh. Eo ihany koa ny Pop 3 8 mégapixels daholo na ny caméra eo aloha ny ao aoriana, 16 Go be zao ny mémoire interne miaraka amin'ny réseau matanjaka be izany rehetra izany dia natao amin'ny vidiny mirary ary tadidio fa mbola mahazo cadeau ihany koa ianao miaraka amin'ny finday jifainao toy ny elo, ny pêche selfie, kitapo, powerbank sy sisa sy ny sisa tonga fa aingana ary eny amin'ny boutique Techno fa marinao pitiavana izahay. Techno, expect more. Araroto fa efa mivoaka izao ilay dictionnaire amin'ny teny malagasy sy amin'ny teny anglais mahery ny 200 pejy. Dictionnaire voalohany eto Madagasikara misy ilay teknika international IPAST nosoratan'ny professeur Joey 50 promotion ny vidin'ny dictionnaire io hatramin'ny zoma 30 octobre izay 120 000 ariary na 600 000 francs ao amin'ny CEG Antanimena. Maimaimpoana kosa ny séminaire ny sabotsy 31 octobre ao amin'ny CEG Antanimena ihany. Téléphone 032 59 816 15.
L'université digitale débarque à Madagascar. Pour sa journée porte ouverte, l'École supérieure de management vous invite à une rencontre avec le corps enseignant et la présentation de la plateforme www.estum.academy. Venez vous inscrire et profiter de notre offre promotionnelle à seulement 50 000 ariars. Prenez dès maintenant votre avenir en main, car vous, les bacheliers d'aujourd'hui, serez les entrepreneurs de demain. Rendez-vous le vendredi 30 octobre 2020 de 8h à 18h à la salle Les Orchidées Hôtel Ibis à Kourjan. Estum, le défi de la réussite. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Koa mpatana ho an'le menandrianjafy le ry mangataka kokoa lava foana lereo dia kokoa daholo amin'ny andreny le menandrianjafy sy Isa? le mena Zay le bandy le very tany amin'ny sisiny Afrika. Zay tsy very le rika very any faritany any. Sao de le mpanjono zany Tsy very fa tonga leny e. Tonga tany amin'ny sisiny Afrika. Le koma ndraiky. Kokoa le mena. Le mena mana le rasana ka tsy tonga. Le rasana ka tsy tonga. Tonga any amin'ny sisiny Afrika. Le mena kosa. Ia, toza kely any le tary zany dia anisan'ny atao hoe indray mandeha izay tany Antsirabe. Tsy fantan'olo lalam-by raha mbola mandeha na tsy mandeha fa atao ohatrany tsy mandeha intsony angamba ny lalam-by tokony mba velomina fa mety mbola ho velomina zareo ny lalam-by e. Tsy fantatra aloha zay fandehany eo. Za zao nahazo ny fanontaniana reo no raha hoe maheno an'le raha maly eo le ankizy dia manontany hoe inona kaiza ny flora. Florent dia na karazana lamasinina anankiray zay mihitsy ny anarany mampitanaka ny omby lamasinina mampitanaka ny omby miarahaba tompoko. Allo miarahaba tompoko. Miarabanao e. Salama e. Ye, saika manao fitarainana kely tompoko. Mitovy ara hoe manana remboursement eny amin'ny ministèran'ny fiarovana eny zay tompoko hatramin'ny 2016 hatramin'izao mbola tsy nivoaka fa nanasana 2019 igny te mbola tsy voaray dia miandry indray zay amty 2020 ty dia ohatrany tsy miraharaha mihitsy ny zareo fa efa nakany ianao tokony efa nakany efa nandeha nijery tegny mihitsy zay fa dia ohatrany hoe tsy alefan'ny zareo le taratasa dia ohatrany tsy fantatry zay atiny fa mba mangataka ny filoham-pirenena zany zay mba karakara zay fa ilainay tsara mihitsy le remboursement satria mbola marary zany zay dia mbola mila fanafody isam-bolana isam-bolana. Ay remboursement na vidy mpanafody izy io. Ie satria ny hôpitaly dia remboursement na vidy mpanafody le izy dia zay zany no manaovana fitaraina ary BDP zay rehetrarehetra manana zay fa tsy zary hery dia mba manao fitarainana tompoko satria tena mampalahelo le satria fa ela loatra tamin'ny 2016. Fa nangataka fihaonana tamin'ny ministra. Efa nangataka fihaonana tamin'ny ministra vareo ahy. Efa niteny tany amin'izay efa nandeha teny amin'ny ministera niteniteny mihitsy dia efa hoe ao fao karakaraina ozy izy ry zareo io madama. Zay fa fitarainana fa misaotra betsaka. Mba hiangaviana atsika moa zany io fa misy tompona andraikitra ihany kosa aloha fa tsy hoe tonga dia filoham-pirenena foana e. Filoham-pirenena ne matoa nisy ministra natao nisy tale natao nisy chef de service dia mba handalovana aloha ny ambaratongany fa rehefa tena tsy mahavaha mihitsy reny zay angamba vo fa izy dia filoham-pirenena kosa hoe dia sady chauffeur mécanicien mahatonga azy tongany am'izay manko azy fa tamin'ny 2007 firy izy abe ahoana marina le olona teo hoe miraikiraiky le fa journaliste ty le vola alevany ty mividiny le manaraka olo savaverina le izy dia mifaraka masiny tsotra aloha e satria tabavoaka tsony zay mamazana an'le izy aloha ekeny iny dia ao anatin'izay any tiako hidirana hoe ao amin'ny budget resaka budget kely ahako ngaho tadidina honorany atao resaka an'iny ateo hoy aho hoe inona marina moa zany hoe sincérité budgétaire fa tokony mba mitady olony tsika zay zany tsy malala zay tena hoe sincérité budgétaire aorinan'ny confinement aorinan'ny
arety mandrosa tokony resahany any zany satria zay anara manana débuté ty aminay ty fa za aloha mbola débuté ny tantara zavatra tamiko hoe hoe zao mivoriny zareo tao zay any zay mahatonga amin'ny teny hoe ay zaky débuté mbateneny any zay fa zay koa hoe mana zavatra tenena mbo hitonareo makany zay le izy ka zay ny tena redaviko hoe zavao tsara amizao antony session budgétaire zao a mba hazavao le olona zavatra ataonareo ao a mba afany amin'ny teny hoe fatao bebe ny sorabolany remboursement ohatra le zany tika moa zany zao tena mila mifaty le satria zao voan'ny confinement iny tsika na ny Paris tsika zao na ny Washington tovy ihany mahazo ny rehetra zany zao ambony tany fa tsy mio moa samy manano zay mahavoa ihany ny resahako e sote marasitraka aty amin'ny lafiny atao hoe remboursement ty resan'ny zareo ty moa zany ny ministère manao remboursement satria manontany ny any amin'ny hôpitaly hoe mpiasam-panjakana ve le olona de ny nazo zany moa zany miaramila de raisina na gendarme na tsy haiko na polisy reny moa zany raha hoe raisina ao amin'ny hôpitaly OMI hôpitaly militaire dia ry zareo ny tompony andraikitra amin'ny fitsabonana an'le olona io nefa misy fanafody asainy vidiny zay fa raha vao mividy fanafody zany ny olona manana ny marary de manontany ny ato amin'ny intendance sa inona le ato ambany ato hoe prise en charge ve raha mpiasam-panjakana moa nanontaniana an'izay foana hoe prise en charge ve le izy eny de misy taratasy entiny eo ividiny le fanafody rehefa vidy fanafody de makao eo akaiky ny vavadiny hôpitaly militaire eria ninona filazany io zany Kavinandrina io zany ny taratasy mandika makao re olona reo ny dikan'izay ahoana iny remboursement le vola vidian'ny fanafody satria hoe etoana le mpitandro le miaramila zany de zay no mahatonga an'le izy hoe marina le tenen'ny Erika tsy tonga de any amin'ny filoham-pirenena any fa hoe mba mandalo aty amin'ny tompony andraikitra aloha fa efa ela kosa le anazy teo 2017-2020 efa ela be zany le olona zany mbola marary any zany le olona am'izao fotoana zao ka misy fotoana koa nge le hoe isanambaratonga ny mety hoe tsy mihaino de lasa manao antsoavo zay mihitsy ny aveo le mahatonga le hoe antsoavo rabaky zay mahatonga azy tena tsisy mihaino mihitsy de aloha tonga de hoe ano mihitsy le izy no apaika le antsoantso fa raha ny mpiasam-panjakana tsotra zany hoe tsy miaramila izy fa mpiasam-panjakana tsotra avy any ministera tsotra any de misy an'izay remboursement zay fa ela ihany koa zay satria any amin'ny trésor any no alainy vola io rehefa Yaraba tompoko manao tompoko salama satria votovorona ihany fa voany votovorona teny amin'ny jira teny an-davamamby zay moaly naka hoe aka ny facture volana septembre de niakatra tao amin'ny premier étage tao de ndaisinlerangano telefona de natsondro fatrizany natsondro de efa ty andalana mihitsy zao andeha anatitra ny facture zareo eny septembre sy ny octobre ny andro zay hatramin'izao tsy tananjavonany hoe nakaiza asa namono cinéma fotsiny zalana ahoana fa de sotra betsaka tompo tsy hita zay nanjavonany le inona moa zany hoe tsy hita zay nanjavonany nanakaiza le relevé tsika moa zany de anisan'ny atao hoe mampita an'izay vaovao avy any amin'ny olona aloha tsika resaka nitresaka zany ary anisan'ny mampitaraina ny olona mihitsy moa zany zao ny resaka jirama am'izao satria tao anatin'ny fiobona moa zany tsy nisy fafana mandovola de zay ny tena olana amle salama tompoko nenandray resaka ty fatoremboursement le sa resaka fitarana hitanareo le misy zany zay nanana taratasy fananaovany olona sandoka le tranoreniko tranoray aman-dreniko de nikarakara taratasy tamin'ny tribunal zay de nangala tasoni le olona mipetraka amin'le trano zany fa lazay ny fahazobiny
dia niditra tribonaly dia avy eo zay zany naresy foana hatrany amin'ny ambaratonga faratampony dia mivoaka ny didy dia naresy zany mama tamin'io dia avy eo nefa nisy didy mivoaka zany hoe manokatra n'le trano dia naka lycée sy force zay dia le lycée zany tokony antoka tamin'le force dia lazay fa tsy afaka indray le force dia tsy tanteraka le didy nandroana an'le olona tao amin'le trano dia sao zay verina départ zéro tamin'ny 2017 koa izy io dia misy didy vovoaka indray zao dia tsy indray ahoana indray mifandehany dia ohatra matahotra indray satria efa lany vola tamin'ny lycée zay tamin'le mpikarakara nefa rehefa nangalatra soa le olona zany ve tsy ho lasa any amin'ny resaka pénal zany olona mangalatra somi zany manao faux usage de faux entanareo reny amin'izao tena maro mihitsy koa ny olona tsy apozinao mihitsy hoe mahavita efa lasa le olona efa lasa izy mahavita osikotra reny kory onoraseralarisa varotra tany ianao kay tsy misoratra aminy koa le izy ka eo manko nanomezana tsy ny olona sasany vitany fotsiny zao tsisy plante tsisy titre tsisy miarahaba toko miarahaba anareo amin'ny fandarana rivotra ny vahoaka malagasy dia miezaka ny mitandro ny lalàna indra ny lalam-panorenana sao dia mba tokony le olona mpampiatra lalàna sao dia tokony miezaka mifanoro ty natongavana dia ireo solom-bavam-bahoaka izy mamola volany lalàna sy ny fanapahan-kevitra mba ho tanterahany izy indray nefa manao zavatra tsy araky ny tokony izy satria tady angataka rehetrarehetra toko amin'ny mandray ndraiky tamin'ny ministeran'ny asa-panjakana manazava tsara ny tena hoe tsipika mahakasika ny olona mahazo ny izany hoe rehetrarehetra zany ka eo zany miantsona ny tompona andraikitra mahefa ohatra mampalahelo nefa ny majorité parlementaire olona mpanohana ny fitondrana sao dia sanatria le zavatra atao ohatr'izao no manjary lasa hoditra-kondro mamingana ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fitondrana mieritreretra tsara fa ny vahoaka hoe matsimiteny misy ampony fa mila mitandrina kely ny solom-bavam-bahoaka fa mitady ho diso lalana tenenina ihany zay fa raha tsy mety ny tenzela zay dia teniko avela fa ny tena fazareny sotra nareo fandarana afahana maneho hevitra ohatr'izao sotra ny zay aloha ny fanantenany rehetra moa zany allo allo salama tompoko salamasika rehetra toko salama mba saika mba antanatra ny mahaliana be le loha hevitra androany momba n'le AVC hono mba saika mba antany amin'le serika hoe inona moa zany no atao raha ohatra hoe efa mahitahita sina amin'le volovolo ohatra hoe amin'ny tanana amin'ny fanaovanaovana sport ve miazakazakely ohatra zany inona mba azo atao le nyteneniny namana Francis telo anisan'ny zava-dehibe satria mpitsabo no nilaza ny Francis an'io zavatra io hoe mivatsy foana ianao inona lizy teo moa aspégique 1000 aspégique 1000 karaha vaheninao fa misy volovolo tsy manjarinjary any aminao any ny molotra ny rantsana ohatra tena marina ka mitapevy ianao marina fa tsy atsika an'izay mitapevy ianao telefôna manao connexion zany mba tiateneny zany manoratra numéro amin'ny telefôna ianao fitanao hafahafa zany le fanoratra ny tananao eo minany ianao aspégique 1000 mizatra tsy milamimany aminao any fa tsy zany ianao lasa manao sport aspégique 1000 zany voalaza namana Francis teo ary Amerika zany ame hafa ray fisotranao misotry rehefa misy zavatra ohatran'izany ny faran'izay malefaka indrindra no hoaniny ay malefaka fa zany tsy ny aspégique nourrisson zay no hoaniny aspégique nourrisson zany fa tsy 1000 na aspirine kara un quart d'aspirine atao amin'ny français kara tsy salama toko eo tsara fanafa misaotra toko ono le tsika hoa dia mora andairany voaka ny resaka avy any amin'ny assemblée nationale any tsy fantatra hoe ahoana ny voany dia mitatra dia lasa mianatra mpanao lalàna daholo ny vahoaka ray amanontolo fa misy lalàna ve manakana ny ao amin'ny assemblée nationale
raha manapa-kevitra ry zareo hoe andaotsika nangana caisse de retraite ho atsika manokana. Zany hoe manao cotisation zany zareo mitsinjo ny retraiteny rehefa ratsy zay tsy député tsony izy. De inona ny problème atsika am'izany trany hoe manao assurance ianao manao assurance vie ianao na manao hazo ianao assurance vie loha efa betsaka ny assurance hazo koa vie de hazo raha manao assurance vie leroa de mety marary ka noho izany de amin'ny 1er novembre zao amiray misokatra vao misokatra le vavady eny Ambohimailala. Zany hoe mandeha mandray fanasany tompo daholo zay kristianina aloha vao malagasy zay vao manaty savonikazo. Ka nidy le vavady fa amiray vao misokatra kony makasitrako ary mba tongava amle finanana koba amin'ny 9 novembre aitoko moa misy aniny anatany volonondry hitatsika eo zany zay rehefa mividy an'le vera madinika kely le vera fandraisandrena natao biloko vera fandraisana tongava ianao zay fimian'ny tintin zay milaza zavatra kozy izy le namanato hoe mba asio fiheverana ihany no fanorona hevitra ito amin'ny radio zalafa tena pozina ho an'ny olona marary vavony ny aspeci ka iny le dokotera no nilaza an'iny fa misy an'le soratra ao misy fomba misy soratra ao allo tsara misoratra saika mba hanao fitarainana kely momba ny telma alefarovina ny zao tsy manoana mifandaharana tsy mety fa ilana tsiny ka ilana tsiny aminao raha ohatra ianao ka tsy niteny an'le izy de nety le izy hoe momba na tambazotra mpifandraisana iray fotsiny fa tonga de tenen'olo izy hoe telma tena tsy mety le izy izy averina foana tsy afaka tsy janahoana neny de salama soa finaritra mama betsileo zany ataonla zany ngasy besileo mama ngasy besileo mama ka erika kefa mikarasorasoka efa ely rehefa hita zany resaka AVC nataony teneninareo teo ao anatiny koa ve ny fanifanina anaka mba azavao nge erika azafady fanifanina anaka hoe te de zao resaka tsy fandrifahalemana foana mbola tsotsoko eto foana fa tsy fandrifahalemana eto tranga fanafina teny ambony tanety alasora zao de tena mampalahelo be hita tamin'ny vaovao teny ambalavao timondrano koa ko manainga ny tompona ndraikitra am'izany fa ho maro koa ny voany AVC raha mitohitoy zany toa dia rasoatsika malagasy aby manerana amin'ny Madagasikara sy ny any ivelany mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny fisalama rehetra naiza misy azy Andriamanitra ny anasitsika tsika malagasy aby fisalama rehetra de ho samy salama aby tsika malagasy aby tsy akanavaka manerana amin'ny Madagasikara sy ny any ivelany de kokoa avy ho an'ny malagasy aby sotra tompoko rehefa mamamony eo zany tratrany kokoa daholo ny reko Madagasikara rehetrarehetra mahafinaritra fa rehefa tena marary ianao de tsapanao hoe tena misy dikan'le vavaka ataony mama idivizy misy mihitsiny le firarintsoa ataony iny tena misy dikany be de be tena marina tena misaotra azy foana kosa tena misaotra azy foana Larissa anao zao tafiditra avy eo le Allo, volony ihany ty fakasindra TLTC. Ien tompoko. Le problémako teo zany de zaho saika mba hoe amakaiky anareo de mba mety ve raha mba tena manantona fa ty moa tongavy ianao tongavy ianao tongavy sotra betsaka de tafiditra ao anatin'ilay tafiditra ao anatin'ilay sinina moa zany fana zany ny faniny ny fanimpany maso koa manazy sambany ary tsy fantatra impiry zay fa saika mba hanindry kely an'le resaka teo marina ny tenen'le zoko be taintain teo le resaka cotisation amina retraite ny eny amin'ny assemblée nationale ny mpiasa-panjakana
ataoko hoe mpiasa-panjakana aloha zany na mpiasa privé raha tsy maninona misy cotisation neny privé alohan'ny amin'ny CNAPS misy cotisation alaina amin'ny karama mpiasa-panjakana dia reny zavatra reny no amelona ny retirety fantatry anao raha tsara zany efa hitany zany ya dia zay fotsiny tiako tenena amin'ilay izy hoe raha ohatra misy olona aka retraite zany tsy maintsy mikotize izy aloha izy zay vao possible zany fa tsy misy vola manampilatsaka avy any an-danitra rosy fotsiny amin'izany ya dia tsara indrindra rehefa misy sanatra hoe misy zavatra manjoa aminao amin'ny aretina ny tsara indrindra manantona dokotera efa hitan'ny Larissa zany ya makasitraka indrindra ny AVC tompoko dia aretina farak'izay gravy dikan'izany ny zavatra tenenina eto dia mba fahafantarana anazy hoe sao dia mba voa tonga dia aingana indrindra tena farak'izay aingana indrindra dia miantso aho le dokotera ay farak'izay aingana indrindra dia manantona mpitsabo no aingana indrindra satria misy examen médical be dia be atao amin'io zay ny tena aingana indrindra fa le tenenety fotsiny Larissa to izy fa ninahy aloha zany nitanako foana hoe rehefa tsy tianao ianao tonga amin'izay zavatra izay dia ataovy ampy foana ny torimaso farafahakeliny zany adiny 5 mizaha koa izana maka aina ny vatana mba tsy hoe asa foana fa rehefa ohatra ny hoe tonga ny alahady mba miezaka maka aina ny sakafo koa dia ataovy ara-pahasalamana misotro rano 2 litra sy tapany farafahakeliny isan'andro dia ny voankazo ny legioma fa tsy lozanao mihinana poulet de chair foana iny atao dessert iny poulet dessert mety zay nga mahatonga satria tena mitarika fa tsy malalan-dra be mihitsy ny anisan'izany ny hoe sakafo sy salama raha be miarabanareo miaraba tompoko ny matetika ny tongotra na ny ratso misy mangoriko loatra ohatrany voan'ny courant zany ratsy zany ohatrany voako ma voan'ny courant mihinany ianao aspezika nourrisson isan'andro aloka ray isan'andro koa zavatra kely ane zany ray aspezika nourrisson manatona mpitsabo ianao aloha fa ndraindray koa zavatra hafa le anao zany ohatrany voankoa eo sotra ary zany mitaingina kalisy ohatra mitaingina kalisy mihitsy izy dia maneno na farafaratsy zany pompe an'le pompe tany eny Tamatavy zay ne mahatonga namirany hoe Tamatavy zanatsara le pompe tany any io zany raha pompe ny ao ambadika eo jirony erika raha mirehatra ny amin'ny telefôny tsisy graisse izy io fa reny raha agnaty fa ty lafo be ohatray 1,5 million azafady zany fa ny Thomas izy ohatrany moramora kokoa izy zany fa lafo izy Tamatavy zalatsara fa le izy aloha zany pompe tany rehefa makany zay la dia metondrao iny mora ny miteny zany fa very lasy kapilam-biby hafahafa be moa izy iny sarotra be le mitondra an'iny avany fa tsy moramora tany langotabeko misy manontany hoe Larissa ve hono tia mandidy izy hoe dia hoe dia inona dia maika hoako rasy ty saralahy ty mandry soloy am'izay ty ampizerina am'izay tena milaza ny lahy mampitarina ny lahy ratsy io saralahy io soloy io saralahy io mandry soloy am'izay oako zay sotra ny lahy nampisehoan'io aloha le hafa le na le manao kasika ohatr' zany fa le manao ny satroka bobi io tsy izy io tsy mety io tsy mety tsika mandro allo torcelin tsisy miantso tsy miantso mandeha routine fotsiny za misy mantany any lalana mihitsy no hoe tsy fahavoazana zany fa jiro telefôny lamy rehetra misy miteny misy lampy aveo koe misy miantso le misy lampy
mba averiko kely larina satria misy akaikana manontany 034 30 87 966 na 032 32 05 266 na 033 65 00 966 misy fa lotonona foana ihany satria misy olo tsy mahafantatra lisika ny zava-dehibe indrindra ny fantanesana any amin'ny mpitandro reny mpitsabo fahasalamana manatona ny reny mpitsabo fahasalamana reny satria ny ataontsika hoe 5 ny mpitsabo de mafantatra ny momba ny atao hoe mety fitrangana AVC ary eny na de sazy famara no antoninao anontaniana zany de afaka mamaly anao izy fa aza de manaonao foana fa ny toromarika ny meno zareo anay aloha zany de hoe asio aspezika nourrisson foana any anaty kilotinao akanjonao any fa anavotra anao reny aspezika reny fa ny olona efa avoa ny AVC de mila mitandrina be mihitsy amin'ny fiainana rehetra. Tena taraiky be tsika amin'ty embouteillage be ty. Tsy efa tapitra ve ny fety voatorytsika? Tsisy taraiky zany kia. Matsiro be ho ny sakafo izao any. Nga araka ndreo anaty finday ao daholo ve zany? Ay maresaka tsy misy ohatr'izany. Facebook Flex 0 ariary. Mamaimpoana fanaovanao Facebook amin'ny findainao. Ahafanao mifandray tsy tapaka amin'ireo namana sy akaiky anao. Midira ao amin'ny facebook.com dia tonga dia miflex manao Facebook Flex e. Orange. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny cahier premier. Mpianatra tsy isaina ihany koa no mahazava vaovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny cahier premier plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandana et compagnie. C'est la marque qui est toujours là pour moi. C'est l'eau. Avec en plus une large gamme au choix. C'est l'eau. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponible dans les magasins les plus proches de chez vous. Stylo, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Regarde maman, Loulou est de retour. Oh, elle a apporté le ragoût de poulet local que j'adore. Doucement, Toute, tu vas tout renverser sur toi. C'est trop bon. Oui, mais regarde, tu en as mis plein sur tes vêtements. Ta maman va devoir passer plus de temps à les laver. Mais non, Loulou, j'utilise Omo, il élimine les taches les plus tenaces. Ces taches ne résisteront pas à Omo. Omo est si puissant qu'il élimine les taches les plus tenaces. Omo, résistant aux taches. Sambatra le tsela maharaka baolina afaka manaraka saison ray manontolo ny série A izy manana canal plus rehetra aiza canal ty boke efa zao nalaiko dia sady mahita série A maharaka ligue 1 canal plus sport 2 tsy alarivo le zany ny télé raha fotsy lesy manaraka novetasy foana isan'andro. Et 80 000 ariary ny abonnement évasion miaraka amin'ny décodeur. Tolotra manakely any amin'ny toeram-pivarotana Canal Plus rehetra. Les bouquets Canal Plus. Manakurio! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalin'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao any Aigle d'Or hatramin'izay ho anao mankafy kapa tena stylé le vita malagasy efa nankafizinao hatriny sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra jifa ho ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or miaraka amiko isan'andro. Ny fahombiazana sy ny fahaizana ny famendrehana ho fampandrosoana fandrosoana maharitra kalitao tena lafatra miaraka aminao isan'andro sy natao andretra miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.
Alors, comment avancent les travaux? La galère. J'essaie de fixer plusieurs choses, mais impossible avec cette colle. Bref, j'abandonne. Mais non! Il suffit juste de choisir les bonnes colles adaptées à des besoins. Patex pour le bois, cuir, métal, Ponal pour le bois et Tangite pour les PVC. Ce sont des colles de qualité professionnelle qui sont disponibles chez tous les revendeurs agréés. Et attention à la contrefaçon. Mais pourquoi tu m'en as pas parlé plus tôt? Je vais en acheter de suite. Patex, Ponal, Tangite pour des collages faciles, puissants et résistants. L'Université digitale débarque à Madagascar. Pour sa journée porte ouverte, l'École supérieure de management vous invite à une rencontre avec le corps enseignant et la présentation de la plateforme www.essum.academy. Venez vous inscrire et profiter de notre offre promotionnelle à seulement 50 000 ariars. Prenez dès maintenant votre avenir en main, car vous, les bacheliers d'aujourd'hui, serez les entrepreneurs de demain. Rendez-vous le vendredi 30 octobre 2020 de 8h à 18h à la salle Les Orchidées Hôtel Ibis à Kourndjan. Essum, le défi de la réussite. RDJ am Sivy Maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Rivotra masiso. Tapany faraparantsika ato anatin'ny fandaharana rivotra ihany no anaranao anazy mandray vahiny moa zany mazava ho azy. Zareo amin'ny TSA. Faly miarabanareo mianaka. Faly miarabako tompoko. Salama e. Faly miarabanareo. Vaovao zao zay vao maheno an'izay TSA zay. Inona no azo ambara? Ia, zay atao amin'ny TSA moa zany dia na Turtle Survival Alliance. Turtle Survival Alliance Madagascar. Zany hoe misy zany ny resam-pirenena any ivelany fa misy ny atao hoe fandaharan'asa manokana ho an'ny Madagasikara. Dia mankalaza amin'ny 10 taona zahay amin'ity 24 ity dia manao mikarakara miaraka amin'ireo antsoina hoe mpanohana moa zany na mpiara-miombinantoka fananana sary manokana amin'ilay asa zay ataonay anetanana ny olona indrindra mampifandray zavatra anankitelo io. Ny voalohany indrindra hoe lay sarina biby moa zany ilazako azy eto satria sokatra le turtle moa zany na tortue dia sokatra ho amin'ny teny malagasy zay le sahanin'le TSA. Dia ao anatin'izay fisahanana zay misy sokatra anankiray zay ataoko hoe mampalaza indrindra Madagasikara, ataoko hoe mihoatra no ny biby hafa rehetra ara satria azo lazaina fa maso ivoan'ny Madagasikara. Ny akamaroany iny aloha amin'ny lafiny baolina angamba dia mety manana an'izay sehatra zay izy, fa raha amin'ny lafiny biby indray dia io sokatra io mihitsy no hita saika maneran-tany any amin'ireny zoo any andafy ireny dia ahitana azy daholo. Zany hoe maso ivoa. Dia rehefa mipetraka eo moa dia azavainy hoe io Madagasikara io, avy any io. Dia izay fahalalan'ny olona azy zay ampiana ny atao hoe fahalalana ara-tsiansa sy farany moa ataoko hoe izay nendohaniny mihitsy nefa satria reto Madagasikara avy eto amintsika ilay sokatra. Ary tsy avy eto amintsika hoe Madagasikara feno azy fa avy any atsimo. Avy any atsimo Madagasikara zany ilay izy dia mifamatotra amina fomba mampanao koa izy io. Dia ireo telo ireo zany no atambatra. Dia ho aseho ao anatiny eo fa tena kanto ary misy fomba mampanao miraikitra feno amin'ilay sokatra zay mampalaza antsika eto Madagasikara. Kanefa mampalahelo ihany fa itsika eto toerana tsy mahalala loatra. Misy resaka concours moa zany sa misy resaka inona le izy? Ie, izy ity zany dia fifaninanana sary le izy. Izay azahoana loka ho an'ny mahazo ny larana voalohany dia azahoana loka. Fivahinianana iantoana tanteraka mandeha avion makany Perenti Lodge dia misy visitin'ny parc Andohahelo iarahana amin'ny MNP. Fort Dauphin zany. Dia avy eo ny 12 primaire zany dia iantoana ihany koa izy voyage makany Andasibe dia misy visitin'ny parc maro mizao sy parc Mitsinjo dia io iarahana amin'ny Rico Lodge sy Grèce Lodge. Dia ho an'ny
manaraka hatreo amin'ny 30 dia misy cadeau surprise zany. Dia izy moa zany manoratra anarana, inona no tokony ataony zay te Andray anjara zany. Ia, zay moa zany efa misy page Facebook. Zany hoe fa mahazatra ny betsaka le izy dia mitsidika an'io hoe Turtle Survival Alliance io Madagascar. Tsy piako manokana le hoe Madagascar amin'ny teny gasy satria misy an'lay anankiray zay eran-tany fa misy manokana ho antsika eto Madagascar zany dia zay indrindra no amitsidika an'io. Dia rehefa mitsidika ao dia ao anatiny eo zany ny alalàna ny antsipriany zany mahakasika an'ilay faninanana fa misy roy ao anatiny ao ny roy ahafahana mandray anjara zany mampiditra an'le sarinao le karazatsara dia ataoko hoe sary anankiray ihany zany hoe misy biby ronoana tsara le sary. Le sary saka hoantaninay hoe le sary ve mety foana na sariny voadarara ny atao sa tsy mety sary sa hoe tortue zany le ho amin'izay le hoe fifaninanana anehoana ny akanton'ny sokatra Madagasikara zay le izy dia le sokatra zanatany hoe fantatritsika amin'ny hoe sokake izy lay sokatra izy matetika hitantsika izy le somary mbontsina le bebe mahazatra misy an'ilay rayonnement mavomavo aorinany sokake iny lay anaovana lay fifaninanana zany dia sary avy aty aloha zany hoe vue de face sy avy ao ivoho zany hoe vue postérieure an'ilay biby reo sary roa reo zany no alefan'ny candidat anankiray zany hoe olona ray aloha sokatra ray fa sary anankiroa zay sary hoe aloha sy aoriana izay dia reo sary manatrika dia sary avy ao voe zay dia io sary io zany tsy voatery hoe manana appareil photo le avo lenta be reny fa zay ahafahanao maka sary dia mety avokoa na telefona na hoe tena fakan-tsary tsotsotra na fakan-tsary avo lenta mety daholo mety aby dia efa nitenena teo miditra amin'le pejiny TSA Madagasikara dia misy roy ao dia rehefa rahanao le roy io dia misy fitsipika maromaro koa ohatra toy ny hoe tsy azo atao photoshop lay sary tsy mahazo asiana ihany koa marika ahafantarana anao hoe iza le izy ohatra hoe mety misy olona mety hoe anana eritreritra izy signé ansariny dia tsy tokony isan'izay koa dia rehefa miditra amin'le roy ao ianao dia hitanao ao ny fitsipika rehetra dia misy kely eo moa hoe atsofoy eto le sary dia atsofoka koa le sary anankiroa dia ny fotoana anaovana an'izay fandraisana sary zany dia efa nanomboka tamin'ny 7 oktobra izy ity fa hatramin'ny 7 novambra dia afaka mandefa sary daholo zay andray anjara. Hitarinay kely le izy satria resaka sokatra moa zany izy ity marina ve fa ny sokatra manampy amin'ny fanenana ny asina rehefa ao an-trano sanao tsy afaka mamanasay hatreto aloha zay zany ny tena io foana moa ny sanina isan'andro maraina mifankahita amin'io atoandro mifankahita amin'io hariva mifankahita amin'io rehefa matory zay mbola mieritreritra an'izany ihany satria tsy misahana na hoe tsy mahalala biby afa-tsy sokatra ny TSA tena zay mihitsy le izy tena tanteraka rabaka teny iny dia raha miresaka an'izany betsaka ny feoeny varatra ozy ny sasany asa mbola misy keo mbola misy keo ohatra ny hoe mpamosavy hoe nitazoman'ny olona n'izy io na ny ananan'ny olona azy hoe resaka mpamosavy fahasalamana dia androany zao tena hiteny aminareo mihitsy hoe misy centre anankiray natao hoe ivotoerana anankiray zay isahananay an'izay atao hoe biby sokatra efa nigazana zay misy eo amin'ny 7 eo ny ao dia ny mpiara-miasa aminay ao isany mba misy karazany maromaro koa ka ao anatiny dia azoko azavaina manokana zay fa ao anatiny io 7 io misy mpiara-miasa anankiray ao tena asmatika fa dia androany zao teneniko anareo mandeha manao radio manao fitsaboana mahakasika ny tratrany asmatika izy dia misy tsy fahasalamana mahazo azy mahakasika an'io ka raha mahomby zany le resaka dia ianao mifanerasera amina biby be be ohatra zany zany raha mandalo ianao dia efa ao daholo ataoko fa afaka le izy raha ohatra kafa tena ao mihitsy no mipetraka
Hatreto aloha tsy de manana an'izay fa mety misy fahazarana na miala am'le toetra mahazatra azy le biby de mety lina makamin'izay lasa manao an'izay toetra zay Rehefa manina moa ny sokatra no mipopoka be. Mipopoka ohatrany ahoana moa zany? Ohatra misy sokatra vavy sy lahy tiana tenenina. Iny zany eo am'le fakana taranaka zany iny. Zay le mipopoka iny. Maheno an'le feona sokatra ao ambonina eo manko de kakabe manina. Mety efa zavatra ny Larissa marina. Fa zao fa miditra amin'ny tsy efa tonga ny orana. Rehefa miditra ao anatin'iny de efa manomboka zao zay feo teneninao zay amin'ny sokatra. Mba fitohizan'ny taranana. Zay moa zany ny taranaka be ao anatiny eo fitohizan'ny taranaka ireo sokatra ireo no ena koa ty fantinava ary TS Madagasikara rotkily any fandorovana reto raha mahita nga mandreny ndraindray koa misy le olon-dratsy mbola mini manondrana an'izy ireny any ivelany any any ahoana ny fahitanareo an'ireny mandray andraikitra koa hoe ny TS Madagasikara ao anatin'ireny zao le asa sahanay moa zany zay mihitsy ny anay zany hoe ny ampaharitra an'io olovain'ny taranaka ho hitan'ny taranaka zany hoe ny ankehitriny misitraka ny any afara koa tsy diso anjara zay zany le zava-dehibe ao anatiny ao le zava-misy nefany mahazo atsika zay manararoatra ny ataoko hoe fahalemen'ny fandraisana andraikitra zany ny tena marina amin'io de manjary misy olona tonga maka anazy ireny any amin'ny toerana misy azy ary aveo manondra anazy any ivelany fa reo sokatra teneniko reo aloha ny akamarony tsy de zay fa tena hoe nisy fanarahana mety nitranga teo anatrehana firenena anankiroa na ohatran'izay nafahany manana azy satria aseho ara-dalàna de le halatra tena fanararotana de na isika eto Madagasikara zay tena miara-manaiky tiany malagasy ny sokatra zay tena misy zay zavatra zay tiatsika le izy de zay fitiavana zay mihitsy ny tiana ifoazina ahatongavana any am'le hoe ahoana ara ny ahatanteraka an'le hoe aharitra olovain-jafy io na hatramin'io tranony io ary nefa tsisy tsony le ao anatiny mbola ataon'ny olona zay tiany olona le izy ny eo le antony maro samihafa fa zay zany tao anatin'izay 10 taona ny asana tao anatrehany teo tena azo lazaina hoe nianatra nandalina mihitsy makasika an'le hoe inona marina manodidina an'ity de lazaina anareo zany ao anatin'le resaka hoe misy tsy napozina ny fahalalana zay be deabe mirafitra manodidina an'io na izay atao hoe rehefa dinihana tany amin'izany hoe 14 zany io sokatra malagasy io be indrindra tao amin'ny tsena ina ataontsika azy varomaizina tany a Thaïlande tamin'izany 14 zany tena zany hoe tanteraka araka le teninao teo hoe nanondrana nisy manondrana ka ny olona manondrana ihany de zay le izy nefa isika eto toerana tsy afaka misitraka na manana an'le izy akory ao anatin'izay zavatra zay noho izany misy fampahafantarana tokony ho atao zany mba fahatsika miara-mahalala mitovy fahalalana de rehefa aveo mitovy fomba fijery de manana tanjona iombonana zany tsika rehefa aveo amafisin'le zavaveto moa le resaka concours teo fa ao aminareo zao firy taona ny sokatra antitra indrindra sokatra le ao aminareo mihitsy sokatra voaraina eo moa zany zao ho an'ilay karazana hoe sokakehity dia 5-7 taona eo no continue hoe antitra indrindra nananay sady lehibe indrindra ihany koa ara-batana ndao sika hiverinao anatin'le concours satria zay ny tena atongavanareo eto lay fananana moa efa nresahana teo olona iray mandray anjara sary anankiray zany hoe sokatra ray tsy mety zany raha ohatra ka sokatra anankiray anaovan'ny olona roa fananana anankiroa fa sary ihany ny antony moa de le kisarisary amin'io efa lazaiko sady nydingana manaraka le kisarisary eo amin'io de azo manokana zany hoe misy mpitsara le izy de mampiavaka ny sokatra tsirairay zany ny kisary eo an-damosiny zay hitatsika amin'iny kirany moa zany na iny moa zany harany be iny le harany be iny de azo manokana noho izany raha misy 5 hitanareo zany de tokony olona 5 ny mandray anjara amin'io fa tsy hoe lasa olona 10 de hoe tsororo tsy mety le izy satria tonga de hita be olona ohatrany hoe karazana empreinte digitale na lavitondro ozy tsika tena miavaka hatramin'ny fahakeliny io mandra-pahantitrany de zay ihany de le fandraisana anjara zany sary
Sary efatra ny voalaza teo hoe sary vue de face sy vue de postérieur fa ny fomba fandehan'ilay le raika le vue de face zany ilay tsika valerina dia fandehan'ilay concours misy dingana voalohany aloha zany mandefa sary avokoa tsika ao anatin'ilay ilay roa iny mandritra n'ilay fotoana hoe 9 Oktobra hatramin'ny 9 Novambra dia avy eo anatin'io misy fitsaran'ny jury moa zany ao anatin'io dia rehefa avy eo izay sary voaray eo isy vote public izay andehany amin'ny Facebook dia izay mahazo vote be indrindra ao amin'ny Facebook mahazo j'aime be indrindra zany iny avy eo no azo an'ilay loka lehibe tendresana teo hoe voyage tout frais payé any Parent Lodge. Ho an'olon-droa io satria ianao voalohany fa mitondra namana anankiray ianao dia tohanataonina fiaramanidina tsy nakatra ilay faharoa marina ve fa hoe rehefa ohatra hoe vonoina ny sokatra dia mitomany izy mety misy aloha zay tsy mety latsaka koa ny ranomasiny biby satria manana ranomaso izy zany tena isan'ny mampalelo anahy mihitsy zany raha tena misy tena rano tsy vita fa izy azokina tsara ao an-trano raha ny toeram-ponenana mahazatra azy aloha tsy dia mifanentana loatra aminao hoe tsika eto Antananarivo dia misy an'izay dia ka eo mihitsy le zavatra voizintsika ao amin'ny androany resahantsika zany moa tena hoe le faninanana le aneo amintsika malagasy manao hoe isika ny tsy mahalala ny akantony io dia ampafantatra an'izay zany izara bebe koa dia tiana ho hita mihitsy zany hoe manahoana koa le kanto hitanareo any amin'ny misy anareo tsirairay avy any zany hoe le faninanana zany raha ny tianay dia andeha hitsangatsangana mihitsy aloha le olona aka sara any amin'ny toerana misy azy fa tsy maninona ihany koa zay ahitanao na ao atokotanin'ny dadabe ohatra na ohatran'izay dia fa afaka mifaninana daholo reny na ny Tsimbazaza izy mankasitraka be dehibe anareo mivahiny teto amin'ny fandaharana-rivotra faraparany ho an'ilay zavavy le compte Facebook moa zany le anaovana zay tokony amafisinao kely le page Facebook ny TSA sy mahalavalava kely izy ity Turtle Survival Alliance Madagascar dia mifanohitra azy TURTLE dia espace survival zany SURVIVAL espace alliance A2LIANCE dia espace Madagascar dia marina tsara hoe tena ilay Turtle Survival Alliance Madagascar ilay izy fa sao dia mantsika ohatra hoe mitapela Turtle Survival fotsy dia lasa any amin'ilay TSA any andafy indray ilay izy dia tsy hitanareo hoe aiza marina zao resaka fifaninanana izao fa tsy maintsy an'ilay misy an'ilay Madagascar ny idirantsika dia ao misy mombamomba ilay fifaninanana rehetra raha misy fanontaniana ihany koa dia afaka apetraka ao amin'io page io satra betsaka anareo satra betsaka indray dia mirasoa Ia, nisan'ny tena tokony arovana mihitsy koa ireny biby sokatra ireny satria anisan'ny arena ho antsika malagasy izy ireny kasakasaka izay tsy tian'ny arenany izay manondrana anazy ihany koa satria efa voararana lalàna moa izy zany efa dia mbola misy mini foana ny olona Larissa manondrana azy ireny hoe mody mitondra valy izy efa zanat-tsokatra bobaka be no ataony ao anatiny ao matetika izy eo anatin'ny taona iray dia ahitana an'izay vaovao izay foana mandeha hoe ao anatina valizy misy zanat-tsokatra kely be dia be mampalahelo tsy mahazo ka tafiditra ao anatin'ny arovana biby arovana raha ianao zao ny avy any faritra Atsimoka mitondra ny miakatra dia mifanena amin'ny zandary dia isaina ilay ohatra mivombony eo aloha iny dia ray alina ny nisan'iny ray alina ny vola alohanao isaky nisan'iny zany hoe araky ny akeliny zany raha folo zany nisan'iny ao 500 000 zany alohanao raha ohatra mihoatra an'izay izy fa ngedangeda ilay sokatra dia ohatrohatr'izay zany ilay izy miaraka amin'sazy le tsy azo mihitsy zany le fa ohatrany hoe misy namana anankiray zao mandefa afatra eto hoe le ilaina ny sokatra mantsy misotona virus ny sokatra dia matetika ny olona izay mikohaka misy an'ireny allergie ireny
de miompy sokatra nena fa ny asthmatique rhinite ny bronchite de miompy sokatra mbola tsitrana le olona misy tena de miompy andreny izy de ataony ao ambanimbany fandriana sotro zany eo le sokatra iny zay mahatonga ny karapasy na ny hoditra le sokatra iny rehefa milalao an'iny anao de manasa tanana rehefa avy eo satria misotona virus bactérie io le anina io de ilaina zany le izy de naka lalana manokana mihitsy lay olona fa nisy filambaniny ihany manao hoe fa nga voapirofo ara-tsiantifika ave izany de rehefa ny fampiadevitra teo moa zany de nahazo alalana ihany izy iopy an'ilay izy fa manaraka zavatra be dehibe eno hoe ry antsa hoe misy mpiainao antsika manontany sao de mba fantatsika hoe inona moa zany doria zany volena any atsimo Madagasikara doria hoe misy fantatsika ve sa ohatra tsy aloha to de tsoro tsisy haiko zany ohatrany hoe dorana meno manko izy am'izao de Dolores zao fantako Dolores de Dorette tena samy tsy mahafantatry zay fa Doria ny anaran'izy izy Doria zao Dora Johnson no fantako pira mahafinaritra be fa namaka hatramin'ny mbola kely izy zao mbola kely zay mbola namako foana namana mahafinaritra tsara mihitsy reny za miala ny jour ny teny avazivazy zany raha do patanao amin'ilay le hiranao marizany sokotoa le Doria mbola tsy naino an'izany loatra koa inona zao zany Doria zany ny anazy zao raketa no fantako mamano Dolores irany darotsaka sa tsy izay tsy fantatro de senimeny nainoko an'izany Dolores zany le mamany Daimbo azo ara mba fantatra film nareo de mba fantatra hoe iza ilay Dolores Van Cartier zany aingana fanontaniana mahazo Bialy matory any aminay zay mahazo zany Dolores Van Cartier matory any aminareo zay mahay an'izay Bialy matory any aminay fa tsy hoe manao fety any amin'ilay trano voana orina efa le trano vita tareo zany zao zao mahafantatra l'izy Dolores Van Cartier ny akanjo fanaovany de ale amin'ny conjurine iny de iza zany izy Sisteracte re zany Dolores Van Cartier de tonga eo amin'ny ity le atao hoe agendatsika de voalohany tena mahafinaritra de le namako fa ny Ambatondrazaka ireny zay anao fampisehoana cabaret ao amin'le glacier amin'ny Zoma de tsy izy zany tsy akory fa zareo mitondra loha titre hoe Solomianada ao amin'ny de ray alina ny fidirana amin'izany tantara izany tompoko tongava taholy alarô goda tena marina mafy tongava fa tonga de tsisy ohatran'io ao za tsy miala ny tantira tsy sitrapon'Andriamanitra rehefa le miteny le gona ohatra zany de nena le ohatra tsetsy ray alina de haiko ankoatr'izay ohatra tsy mety mihitsy le barawa de tsy hainao zany le barawa tsy hainao le barawa de tsy hainao le gisa zay avy tany aminay le voaly gisa folaka gisa folaka i Dolores Van Cartier nge i sœur Marie Clarence io Picolberg Picolberg de misy koa ny anankiray ny feu gasy fa tsy tadidiko ny anina teo de misy atao amika tokoa satria ny maraisoko tonga de teny live metal amin'ny lahady volana novembre zao amin'ny lounge bar Analakely irana amin'ny Spirity ary Magma ary zao vao viko tsara anaran'isany Veu Ornstone fa saika hormone no voateniko mary Veu Ornstone azafady ritra zala Spirity Magma Veu Ornstone etsy amin'ny lounge bar Analakely ny lahady zao manomboka amin'ny roa tolakanjo saika hormone no voateniko teo azafady lokondray marisany mbola le iza moa izy kofoana ihany sadino ny ziko azadino ny ziko zany amin'ny fatelopolo volana oktobra roapolo sy arivo mazava ho azy manomboka amin'ny valo ray alina de ray alina ny vidipidirana raha tsy hitanareo le izy de ao amin'Senaka lalam-baovao Ivato de mitongava maro iza le ziko de ao amin'ny résidence Soalandy Alasora koa dia amin'ny faraka amin'ny 3 oktobra sabotsy io Halloween gentil Halloween de tsy iza tsakory zany fa nitarika mpanao roka zay fitambarana bandy maro mahafinaritra tokoa de ny Hyphen Dago
de FM zany a de miaraka am'le Saturday Rock de amin'ny samedi ndray amin'ny asabotsy raiky amby 30 volana oktobra manomboka amby 3 ora eny amin'ny résidence Soalandia Alasora mifandraisana anjara 30,000 ariary. Tongava maro. Ay de zoma zao ihany koa ambiance saroka miaraka amina matsika koa moa izy ty ritarika kika ao amin'ny air du bypass manomboka amin'ny 7 ora ariva. Kika sy niniany ao ka kika amin'ny air du bypass zoma zao manomboka amin'ny 7 ora ariva. Fa tsy hitako ilay fa ilako tsy zala fa averenao ty raha ohatra ka misy inandray moa izy teo misy tolo-tanana ataon'ny mpanao rap zay de tsy haiko le izy aiza na ahoana fotra nandefa message taty aminazy ala fa mialatsiny azy ala fa tsy hitako le izy ohatrany nanindra sy dizako iny tosy aiza iny tosy efa hitako koa zay fa sy rasa jereko le izy fa milohan'izany aloha amin'ny ndray rovinandray rety sanda muzika aloha le izy ny sanda muzika anao spécial rock pop rock de anao nira best of ny Scorpion, Europa, Deep Purple, Toto, i Bon Jovi mo iza tena de eo koa Police nefa na de zanatsana izy manao hira malagasy ihany koa izy zay raha namitselatra Kika Rembla ry Black Jack sy ny etsetra ao amin'ny club Sameva Ambohimanga kely PK9 le izy Rovina le tity Iena Rovina ry anna mba précieux tsara kosa ngamby io tsy fantatra mety sabotsy efa sura ora iandre sivy ora sy daty fa tsy haiko sy nohatra iny de mbola misy zavatra hafa ihany koa ny moa ny agenda irarisa zao mahita fa zao tsy mahita Nani ana moa zany zay ziko iza moziko za rehefa farana ihany vao miteny rehefa tsy farana de tsy fantatra hoe iza le izy fa midadahoany be de beka saka malao tsy avozo ohatriny le tongotra konomeny olona zay nanao animation saka malao tena farakzy tongotra kosa zao de lasa saina foana fahita mahatonga andreny de misy ihany koa ny de tsy hitako tsony agenda tompoko fa rehefa mbola mahita agenda tsika de miteny raha gotrapitso amin'ny trambongo amin'ny odosy manomboka amin'ny 7 ora sasany feu d'artifice toaka amin'ny lisa misy lisany ao anatin'ny liza aiza ny odosy tranom-bongo misy amin'ny odosy eo Tanjombato misy miala ny tetezana ianao miala ny tetezanao to de mahitsy be tranom-goda la be misy tafitrano ardoise fa tio na olona jamba raha eny jamba sy marely na ira roa tsy mitovizany iraiko zany roue chanson io roue chanson vente positif négatif mahafantatra revy rankizy malala ny foko fa rehefa ohatra hony fomba malagasy ty fa le izy afaka nazavaina scientifiquement possiblement fa rehefa ohatra hony anao ka tsy salama rehefa tsy salama de aza atao tratra masoandro mody ianao eo am-pandrina fa mitsangana aloha fangafandrina tokotany na ao trano araka mitsangana aloha rehefa marary na tsy marary raha zany nao koatrany manaonao antony la sesesy tony de fa tonga ny amin'ny efatra de mitsangana eo mitsangana satria ny masoandro mody ony mitondra ondy miiba satria mihilana izy de mitondra ondy miiba ny malagasy taloha le vampire re mahazo hery be mametraka fe
inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont mifandarana nefa dia tsy miala mizafy zay manray vahiny zay manasa olona lasinainy karazana larobika misy zoma sabotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao maraikitra e tsy mandeha am'zilony fa tianareo foana e Orange. Galana, miaro ny fahasalamany pandeha taxi be. Sandahana et